Spirit of God. Aleloia. Miarahaba antsika rehetra maneran-tany a. Tratran'ity andro androany ity indray isika. Izay fotoanantsika hiarahantsika am-bavaka. Miala tsiny fa tara kely a, noho ny amin'ny antony samihafa. Fa tsy tara tsika fa mbola afaka miantso ny Tompo amin'ny fotoana rehetra. Amen. Voalohany indrindra dia hangataka antsika ny Fanahy Masina hanatrika an'izao fotoana izao satria ny Fanahy Masina no lehibentsika, Fanahy Masina no patron-tsika, Izy no Raintsika, Izy no hitarika ny vavaka rehetra samihafa eto. Aleloia. Hanandratra ny feontsika any Aminy isika. Haleloia. Fanahy Masina ô Fanahin'ny Ray, midina hanatrika anay Fanahy Masina, midina hanatrika anay Fanahy Masina. Midina hiteny aminay Fanahy Masina. Henoy Ianao izay Fanahy Masina. Tsy manana afa-tsy Anao izay. Tsy manana afa-tsy Anao izay Fanahy Masina. Midina hitari-dalana anay. Midina hitarika anay mivavaka samihafa izay ataonay eto Fanahy Masina. Jesosy ô, mitsangana izay vavako amin'ny fireneny hafa. Izany natondia anay eto Fanahy Masina ô, ka mangataka Fanahy Masina ô, hidina hanatrika anay eto Ianao, hidina hitarika anay eto Ianao Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina hanatrika an'izao fotoana izao, midina hanatrika an'izao fotoana izao Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila ny fanatrehanao Fanahy Masina. Mila ny fanatrehanao Fanahy Masina. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina hitarika anay. Midina Fanahy Masina. Midina melombelona anay. Midina melombelona anay. Midina meno anay. Midina Fanahy Masina. Fenoy ny afonao izao toerana izao. Fenoy ny afonao izao toerana izao. Fenoy ny afonao izao toerana izao Fanahy Masina. Aoka Ianao hanatrika eto Fanahy Masina. Aoka Ianao hanodidina eto Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Velombelomy izay. Velombelomy izay. Velombelomy izay Fanahy Masina. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina hitarika anay. Midina hanamasina anay. Midina Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina. Midina mino anay Fanahy Masina, midina mino anay Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Mangetaheta Anao izay, mangetaheta Anao izay, mangetaheta Anao izay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Hamelombelona anay. Hitarika anay. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Egargarabababa. Jésus. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina fotoananao izao. Hitady anao izay. Mangetaheta anao izay. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Aoka ianao hidina eto Fanahy Masina. Aoka ianao hanamasina izao fotoana izao. Aoka ianao hanamasina izao fotoana izao Fanahy Masina. Mamenoa anay, mamenoa anay, mitariha anay, velombelomy izay Fanahy Masina. Homboy ny nofonay rehetra, homboy ny nofonay rehetra Fanahy Masina. Satria tsy nomenao Fanahy osa izay fa Fanahy mahery. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina, midina tari-panahy, midina Fanahy Masina, Anao izay, Anao izay Fanahy Masina, mila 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 Anao izay Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, midina meno anay. Midina meno anay Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina meno anay Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Sezi. Keri yabas keri yababa. Kori yabas yakar yababa. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina meno anay. Midina hitarika anay. Midina melombelona anay Fanahy Masina. Ianao nitarika an'izao fotoana izao. Ianao hitarika an'izao fotoana izao Fanahy Masina. Aza avela raha tsy feno izay Fanahy Masina. Aza avela raha tsy feno izay Fanahy Masina. Ny toerana misy anay. Anodidina ny toerana misy anay ny afonao. Anodidina ny toerana misy anay ny afonao. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Hidina hameno anay Ianao. Hidina hameno anay Ianao. Hidina hameno anay Ianao. Midina Fanahy Masina. Koriabashakariabababa. Ekariabashakariabababa. Kerabashakariabababa. Midina Fanahy Masina. Midina amin'izao toerana izao. Midina amin'izao toerana izao Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Velobelomy izay. Velobelomy izay. Velobelomy izay. Velobelomy izay Fanahy Masina. Velobelomy Fanahy Masina. Aoka ny herinao hidina eto. Herin'ny Fanahy Masina hameno an'izao toerana izao. Herin'ny Fanahy Masina hameno an'izao toerana izao. Ny asan'ny devoly satana rehetra efa tsy amena. Ny asan'ny devoly satana rehetra efa tsy amena. Amin'izao vidéo izao. Amin'izao vidéo izao. Ny afon'ny Fanahy Masina manodidina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina manodidina an'izao trano izao. Manodidina an'izao toerana izao. Fanahy Masina. Midina eto ianao Fanahy Masina. Korabasiekariababa. Ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Midina amin'izao toerana izao, midina amin'izao toerana izao, midina amin'izao vidéo izao. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Mameno an'izao fotoana izao ianao Dada. Mameno an'izao fotoana izao ianao Dada. Jésus. Fanahy Masina, Fanahy Masina ho avy. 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 Fanahy Masina midina. Haleloia. Dina Fanahy Masina amin'izao toerana izao ianao. Nikarabashikaraba. Jésus est puissant. Jésus est vivant. L'Esprit de Dieu est vivant. L'Esprit de Dieu est là. Fanahy Masina eto ianao. Anodidina an'izao toerana izao. Eto ianao. Eto ianao. Manatrika eto ianao Fanahy Masina. Manatrika eto ianao Fanahy Masina. Fa n'aiza n'aiza angonan'ny roa na telo amin'ny anarako ianao, dia ho fovoanao. Eto afovoanay ianao Fanahy Masina. Eto afovoanay ianao. Eto afovoanay ianao. Manatrika anay ianao. Jésus. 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 Yakarigidaba. Mokaraba digarabo shigara. Nakarababa. Jésus. Arirabash. Arirabash. Ekarakadababa. Ekadosh kadosh. Yakadosh yakadosh yakadosh. Elohim. Adonai. Yerabashikaraba. Jésus. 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 Jésus est puissant. Jésus est vivant. Saint-Esprit de Dieu, mon ami fidèle, mon ami fidèle, mon ami fidèle, mon ami fidèle, Saint-Esprit. Sois au milieu de nous, Saint-Esprit. Sois au milieu de nous, Saint-Esprit. Maro izany tafoka manafika anay. Derao Fanahy Masina, ilay Fanahy Ray, ilay Fanahy manontolo, ilay Fanahy mandrava, hanodidina izao toerana izao, hanodidina izao toerana izao. Misandratra eto ny anaranao Jesosy. Misandratra eto ny anaranao. Oda bakaraka tsubukura. Ye karabashe karabakara da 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 da. Ora baskar bakaraka da bakaraka. Ya karabashe bakaraka da bakaraka da bakaraka da bakaraka da. Aga wot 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 bakaraka bakaraka da bakaraka da bakaraka. Ye kosa bakaraka bakaraka da bakaraka da bakaraka. Ninya na bakaraka da bakaraka da. Haleluya. Masika bakasika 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 bakasika. Haleluya. Iska bakasika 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 bakasika. Ari kote bakasika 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 bakasika. Ari mote kote bakasika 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 bakasika. Ikara kusika bakasika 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 bakasika. Hari kote bakasika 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 bakasika. Haleluya. Bakasika bakasika bakasika. Haribote bakarabish Haleluya basikar bakatikarosh. Yakaratibash. Okarabatikaraboshe. Kisukarabakarakisikarabashikarabata. Haribote karabashe karababa. Ikarabasikarabakarantikarakatikara. Yekarabasikarabashkaraba. Haleluya basikarabosh karaba. Saint-Esprit de Dieu Tout-Puissant, que ta gloire descend, que ta puissance descend, que ta puissance descend, que ta gloire descend dans cette maison, dans cette vidéo, que ta puissance, ô Saint-Esprit de Dieu, remplis-nous ta présence, remplis-nous ta présence, remplis-moi ta présence, Saint-Esprit, remplis-moi ta présence, que ta présence au milieu de nous. Que ta présence au milieu de nous, avec ton feu, ta puissance, le feu de Saint-Esprit m'envahit, me remplit, ma tête à mes pieds, ma tête à mes pieds, le feu, le feu, le feu, le feu, le feu, le feu. Arabashekadara. Le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit. Descends maintenant, descends dans ma tête, descends dans ma tête. Afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina idina eto, afonao Fanahy Masina idina eto, afonao Fanahy Masina idina eto, afonao Fanahy Masina mora eto, afonao Fanahy Masina idina eto. Kia raba sikara, ni karaba sekaraba, koriaba sekariababa. Ni sana kontin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotana izao tontolo izao. Ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Karabashikarababababa. Izy ilay Zanak'ondry. Izy ilay Zanak'ondry. Dia Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Ary abashikarababa. Fanahy Masina ô, fenoy izay, fenoy izay, fenoy izay, fenoy ny fanatrehanao, fenoy ny fanatrehanao. Toshakarababa. Holy is the Lamb, holy is the Lamb, you are holy, holy, are you Lord God Almighty? Holy is the Lamb, oh, holy is the Lamb, you are holy, holy, are you Lord God Almighty? Holy is the Lamb, holy is the Lamb. Oh Jesus, you are holy. Are you Lord God Almighty? Holy is the Lamb, you are holy. Yes, you are. Holy. Jesus. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Cry out to him. Misaotra Fanahy Worthy is Masina. the Lamb. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Misaotra Fanahy Masina fa hita Ianao. Misaotra fa hita Ianao. Misaotra fa hita Ianao miaraka aminay. Worthy is the Lamb. Misaotra fa nombonao ny nofonay rehetra ka mety ambany dia ambany ny nofonay. Fa Ianao nisandratra i Jesosy ô. Ianao nisandratra i Jesosy ô. Ny anaranao nisandratra eto. Ny anaranao hisandratra eto maneran-tany. Ny anaranao Jesosy malala. Hallelujah. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Holy is the Lamb, holy is the Lamb, holy, holy. Are you Lord God Almighty? Holy is the Lamb, holy is the Lamb, holy, holy. Dear Lord God Almighty, holy is the Lamb, holy is the Lamb. Misaotra Jesosy, misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina, Haleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'izay fangatahan'ny Fanahy Masina izay satria Izy no lehibentsika, Izy no patron-tsika. Dia antsointsika Izy hanatrika antsika, manodidina antsika eo, miaro antsika. Dia amin'izao fotoana izao tsika andeha hifona hibebaka. Andeha hifona hibebaka antsika satria tsika olombelona mpanota, miovaova, tsy mendrika, tsisy hilaza hoe tena masina. Tsisy hilaza hoe tena masina ka mahalala ny zavatra rehetra. Fa hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe sombintsombiny ny fahaizantsika sy ny fahalalantsika. Fa Andriamanitra no tompon'ny fahalalana ary Izy no no manome fahalalana ny olona zany. Izy no manome fanomezam-pahasoavana avy aminy izany fa tsy avy amintsika velively akory. Amen. Izay tiany hitenenana, izay tiany hampitana ny hafatra, izay tiany hanambara ny hafatra, izay tiany ho vangiana no vangiany satria Izy no tompon'ny aintsika. Azy ny fiainantsika ka hibebaka antsika satria olombelona ihany. Tamin'ity andro androany ity, tadidio hoe taiza ianao, inona ny ataonao, nahoana ny ara-panahinao an? Nandeha araka ny sitrapon'ny Tompo ve ianao an? Tsy nampalahelo ny Fanahy Masina ve ianao an? Alléluia. Hivavaka antsika tompoko. Jesosy malala ô. Mbola manantona Anao izay Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao, amin'ity maraina ity, mivavaka, mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô. Satria olombelona mpanota izay Jesosy ô. Tsy mendrika na ny antso ny anaranao, tsy mendrika na ny andohalika eto anatrehanao Tompo ô. Kanefa kosa Jesosy ô, Satria izay Jesosy ô Zanakao dia manantona am-panetren-tena, manantona am-panetren-tena Jesosy ô. Ho diovinao, ho sasanao Jesosy ô, ho amboarinao Jesosy, ho tefenao Jesosy ô. Satria mpanota izay tsy mendrika izay, diovy izay Tompo ô, mamelà ny helokay mamindrà fo aminay Tompo ô. Diovy afa-keloka, diovy afa-pahotana, esory ny lotonay rehetra, esory Jesosy ô, satria olombelona mpanota izay Tompo ô, ny amin'ny fiteninay Jesosy ô, dia misy izay miteny zavatra tsy araka ny sitraponao, miteny izay kanefa dia nampalahelo ny Fanahinao Masina, eritreretinay fa mety ny zavatra ataonay kanefa tsy mety, mifona Jesosy ô, mifona eto anatrehanao ny amin'io sofiko io Jesosy ô, raha nandre teny tsy avy aminao, teny fosafosa, teny laingalainga, teny fitapitaka, dia bebahako eto anatrehanao, ifonahako eto anatrehanao, mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo Jesosy ô, satria mpanota tsy mendrika, satria mpanota tsy mendrika, mifona mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô, mifona mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô, satria maloto aho Jesosy ô. Maloto aho Jesosy amin'ny lelako, maloto aho Jesosy amin'ny masoko, ny amin'ny fieritreretako, diovy Jesosy, sasao ny fieritreretako, sasao ny fieritreretako Jesosy, mifona mibebaka eto anatrehanao, mifona mibebaka eto anatrehanao, diovy aho Jesosy sasao, diovy aho Jesosy ovao, mpanota aho Jesosy. Mpanota Jesosy ô, mifona eto anatrehanao, mamindrà fo amiko Jesosy ô, mamindrà fo amiko Jesosy ô, esory ny lotoko rehetra Jesosy ô, esory ny lotoko rehetra Jesosy ô, Tompo ô, raha mandeha izay dia maloto, raha mitoetra izay dia maloto, izay rehetra ataonay Jesosy ô, mankany am-piasana, eny an-dalana, dia efa misy zavatra mandoto anay na ny fisainanay ary. Minitra segondra izay dia efa maloto ka mibebaka eto anatrehanao Jesus. Mibebaka eto anatrehanao Dada malala. Mifona eto anatrehanao Jesosy. Mifona eto anatrehanao Jesosy ô. Mamelà ny heloko Jesosy ô. Mamelà ny heloko Jesosy. Na ny fiteniko aza, na ny fihetsiko aza Jesosy ô. Dia maloto tsy araka ny sitraponao Tompo ô. Ka ifonako eto anatrehanao ny fieritreretana rehetra, fieritreretana maloto rehetra ifonako eto anatrehanao. Ny fo maloto, ny fo miavonavona, manandra-tena, mirehareha, omeo fanetren-tena foana Jesosy amin'ny atao rehetra, mifona Jesosy ô, amin'ny fimenomenomana, amin'ny teny tsy voahevitra, amin'ny teny laingalainga, amin'ny teny fitapitaka. Amin'ny teny fosafosa, hibebahako eto anatrehanao, hifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Esory Jesosy ô ny tsy nambolenao rehetra aty anatiko ao. Ongoty Jesosy izay rehetra tsy nambolenao, izay rehetra Jesosy ô ka efitra mampisaraka ahy aminao. Esory Jesosy alaviro ahy Jesosy ô. Fa aoka Tompo ô Ianao foana ny hanjaka ato anatiko. Fa mibebaka aho Jesosy ô, mibebaka amindrao fo Jesosy ô, amin'izay rehetra Jesosy nijeren'ity masoko ity, amin'izay rehetra norenesin'ity sofiko ity Jesosy ô, maloto, maloto ny sofiko Jesosy ô, maloto ny foko Jesosy ô, ka diovy Jesosy ô, manantona Anao ho diovinao, manantona Anao ho sasanao, manantona Anao Jesosy ô, ho Diovinao tanteraka, ho sasanao tanteraka Jesosy ô, ka diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra, diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Jesosy ô, amin'ny lotoko rehetra Jesosy ô, havaozy mandrakariva, amboary mandrakariva Jesosy ô, mba tena dio tanteraka eo anatrehanao, ka dia misaotra Jesosy ô. Mankasitraka Dada malala ô. Alléluia. Amen amen. Amin'izao fotoana izao tsika hifona ho an'ny ankohonantsika, ny zanatsika, ny ray tampo amintsika, ireo ray aman-drenintsika, tsika natao hisolo amin'ny banga, tsika natao hitsangana ho an'izy ireny, hifona ho an'izy ireny, ka andao tsika hifona amin'ireo ray aman-drenintsika, ireo ankohonantsika. Jesosy malala ô, mbola mifona Eto anatrehanao Jesosy an'ireo ankohonako, reo zanako Jesosy ô, reo ray tampo amiko Jesosy ô, nièce, cousin, cousine, hibebahako eto anatrehanao, hifonako eto anatrehanao, amin'izay rehetra nataon'izy ireo tsy araka ny sitraponao Jesosy ô, maro ny mbola ao anatin'ny fitsangatsangana, filibana, fangalara-badin'olona, fisotroana toaka, redraredran'izao fiainana izao, ka hibebahako eto anatrehanao Jesosy ô, ny mbola fitiavam-bola, fitiavan-karena manjaka amin'ny ankohonako Jesosy ô, ao ny adiady, ao ny tsy fankazahoana, ao Jesosy ô ny fifa fanoherana Jesosy amin'ny samy mpianakavy, ka ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao misolambanga amin'ireo ankohonako, mamindrafo amin'ireo ankohonako, mamelà ny heloky ny ankohonako, Tsy mendrika hiantso ny anaranao, tsy mendrika Jesosy na hitaraina eto anoloanao, kanefa Jesosy dia fantatro ianao fa mpamindra fo mpamela heloka, ka hitalahoako eto anatrehanao ny zanako, ireo ray tampo amiko sy ireo ankohonako Jesosy, ka hamindranao fo tanteraka Jesosy, hamindranao fo tanteraka ireo ankohonako Tompo malala ô, misaotra Jesosy ô, mankasitraka Dada malala ô, Aleloia, Amen. Mangataka antsika ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao hanadio antsika, hanasa antsika, hanasa ny tenantsika, dia avy eo fafintsika ihany koa ran'i Jesosy amin'ny ankohonantsika. Haleloia. Jesosy malala ô, indreto izay manantona Anao, indreto izay manantona Anao Jesosy ô, mangataka ny ranao izay nanombohanao ny tenanao teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy ô. Mbola mikoriana izany ankehitriny. Mbola mikoriana ny rànao Jesosy hanadiovanao anay. Ka mangataka ny rànao Jesosy ô. Ilay ràn'ny famelan-keloka, ilay ràn'ny fanadiovana, ilay ràn'ny fanasitranana, ilay rànao masina hanadio anasa Jesosy ô. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô. Sasao amin'ny rànao aho Jesosy ô. Ny fitafiako, ny fomba fisainako, ny anatiny ivelany, Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny toerana misy ahy, diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny tanako, ny tongotro, ny alehako rehetra, ny raisin'ny tanako. Jesosy ô diovy amin'ny ranao ny fijeriko, ny lelako, ny fisainako, ny foko Jesosy ô, diovy amin'ny ranao fotsy hangatsakatsaka ao alohanao Jesosy ô, ny ran'ny zanak'ondry, ny ran'ny zanak'ondry izay nanaisotra ny fahotan'izao tontolo izao manadio manasa, manadio manasa ny tenako, manasa ny ankohonako, diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny ankohonako, diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny ankohonako, reo ankohonako reo Jesosy ô mila anao, reo ankohonako reo Jesosy ô mitady anao, ankohonako reo Jesosy ô diovy amin'ny ranao, ny zanako ny ray tampo amiko, ny ray aman-dreniko, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, Ianao manadio an'ireo ankohonako, Ianao manasa an'ireo ankohonako, ny zanako, ny ray aman-dreniko, ray tampo. mpiray-tampo amiko, ny cousin, cousine, ny avy amin'ny ankohonan'ny mamako, avy amin'ny ankohonan'ny papako. Jesosy ô mangataka ny ranao hamindra fo amin'izy ireo, hamindra fo amin'izy ireo Dada malala ianao, hamindra fo amin'ireo ankohonako, fa raha izaho sy ny ankohonako dia hanompo anao Jesosy ô. Koa dia mangataka famelan-keloka amin'ny ranao hanadiovanao anay tanteraka Jesosy ô, ho afaka amin'ny lotonay rehetra, ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra. Ka dia misaotra amin'ny fanadiovanao amin'ny ranao Jesosy ô. Ankehitriny Jesosy dia afafinay ny ranao amin'ny toerana misy anay. Ankehitriny Jesosy ô dia afafinay ny ranao amin'ny toerana misy anay. Afafiko ny ranao Jesosy ô, afafiko ny ranao Jesosy ô, ilay ran'ny Zanak'ondry, ilay ran'ny Zanak'ondry, ilay ran'ny Zanak'ondry, afafiko amin'izao trano izao, afafiko amin'izao trano izao ny ranao Jesosy ô, afafiko amin'izao trano izao ny ranao Jesosy ô, ilay ran'i Jesosy, ilay ran'i Jesosy, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy afafiko amin'izao trano izao. Ranao Jesosy afafiko amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy afafiko amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy afafiko amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy, ran'ny Zanak'ondry, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Afafiko amin'izao toerana izao. Afafiko amin'izao toerana izao ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy afafiko amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy afafiko amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy ô, Ranao ilay mahery, Ranao ilay masina. Vaviko amin'izao trano izao ny ran'i Jesosy, vaviko amin'izao trano izao ny ran'i Jesosy. Ka ny devoly miafokafona rehetra efa tsy ambinina. Ran'i Jesosy afafiko, ran'i Jesosy afafiko, ran'ny zanak'ondry afafiko, ran'ny zanak'ondry afafiko, ran'i Jesosy afafiko. Jésus. Afafiko ny ranao Jesosy ô. Afafiko ny ranao Jesosy ô. Afafiko ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy afafy. Ny ranao Jesosy afafy. Afafiko ny ranao Jesosy ô. Afafiko ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy afafy. Ny ranao Jesosy afafy. Ny ranao Jesosy afafy. Afafiko ny ranao Jesosy ô. Afafiko ny ranao Jesosy ô. Hanadio an'izao toerana izao. Hanasa an'izao toerana izao. Misaotra amin'ny ranao Jesosy. Misaotra amin'ny ranao Jesosy. Alléluia. Amen amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika. Tsy haiko hoe iza mandefa commentaire fa tsy tsy zavatra fantatro ny zavatra soratinao an. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika. Hanolo-tena ho an'i Jesosy an. Atolotritsika ny tenantsika ho an'ny Tompo an. Atolotritsika ny tenantsika ho an'i Jesosy. Jesosy ô atolotro Anao ny tenako a, ho fanatitra velona ankasitrahanao. Atolotro Anao Jesosy ny tenako ho fanatitra masina ankasitrahanao. Ho hamasininao ny tenanay tsirairay avy. Atolotrinay Jesosy ny tenanay ho Anao. Atolotrinay Jesosy ny tenanay ho fanatitra velona ankasitrahanao. Jesosy ô. Raiso ny tenanay Jesosy ô. Anjakao ny tenanay Jesosy ô. Anjakao ty tenako ty Jesosy ô. Anjakao ty vatako ty Jesosy ô. Anjakao ny fanahiko. Anjakao ny fanahiko. Anjakao aho Jesosy ô. Anjakao aho Jesosy ô. Hamasino aho Jesosy ô. Hamarino aho Jesosy ô. Anjakao ny tenako Jesosy ô. Anjakao ny fanahiko Jesosy ô. Avia Jesosy ô manjakà. Manjakà amin'izao trano izao. Manjakà amin'ny ankohonako. Manjakà amin'ny volako. Manjakà amin'ny asako, manjakà amin'ny zanako, manjakà Jesosy amin'izay rehetra ataoko, amin'izay rehetra karakaraiko, na taratasy izany, na asa izany, n'inon'inona Jesosy ô dia Ianao ny hanjaka, Ianao ny hanjaka Jesosy ô, na mandeha na mitoetra, na eny an-dalana, na aiza na aiza ny alehako, Ianao ny hanjaka, Ianao ny voalohany amin'ny zavatra rehetra, manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Ianao ny hanjaka amin'izao toerana izao. Ianao ny hanjaka amin'izao chaîne YouTube izao. Ianao no hanjaka Jesosy ô. Ny herinao no hanjaka ato. Ny afonao no hanjaka ato. Ny anaranao no hanjaka ato. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Ny anaranao ilay Andriamanitra Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Hanjaka amin'izao toerana izao. Hanjaka amin'izao toerana izao. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Toerana masina ho anao izao. Toerana fivorianay izao. Iarahanay mivavaka. Mivavaka, iarahanay mivavaka Jesosy ô, ka mangataka Jesosy ô ny hanjakanao, manjakà Jesosy ô, anjakao tanteraka Jesosy ô, satria izaho Jesosy ô dia zanakao, fofombady Anao, zanakao Jesosy ô, ka anjakao aho Jesosy ô, anjakao ny fo amam-panahiko, anjakao ny tenako, anjakao aho Jesosy ô, satria tsy izaho intsony no velona fa Ianao Kristy no velona ato anatiko, ka misaotra Fanahy Masina, misaotra Jesosy ô, Haleloia. Amen amen. Hisotro ny ràn'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao, sotrointsika ny ràn'i Jesosy. Sotrointsika ny ràn'i Jesosy alohan'ny angatahantsika ny Fanahy Masina. Jesosy malala ô, sotroinay ny rànao, sotroinay ny rànao, ilay ràn'i Jesosy, ilay ràn'ny Zanak'ondry, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, sotroiko ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô, ny ràn'i Jesosy midina ato anatiko amin'izao fotoana izao, midina ato anatiko amin'izao fotoana izao, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, le sang de Jésus, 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 je bois, je bois, je bois le sang de l'agneau, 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 je bois le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit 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 le sang de Jésus, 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 mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang, le sang de l'agneau, le sang de Jésus-Christ, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus-Christ vient de Nazareth. Je bois le sang, je bois le sang de l'agneau, je bois le sang de l'agneau, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang de Jésus, mon âme boit le sang de Jésus, mon âme boit le sang de Jésus, Jésus, mon âme boit le sang, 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 je bois le sang, je bois le sang, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, je bois le sang, je bois le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, Kiargaraba, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, le sang de l'agneau. Mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang de Jésus, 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 le sang de Jésus je bois, le sang de Jésus je bois, le sang de Jésus je bois, le sang de l'agneau je bois, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, ilay ràn'ny Zanak'ondry, ilay ràn'ny Zanak'ondry, ilay ràn'ny Zanak'ondry tsisy kilema, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy sotroiko, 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 ei Jésus, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy midina eto, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny rànao Jesosy, sotroiko ny rànao Jesosy, Hiaro, sotroiko ny ràn'i Jesosy e, sotroiko ny ràn'i Jesosy abakadadadada, sotroiko ny ràn'i Jesosy e, sotroiko ny ràn'i Jesosy e, sotroiko ny ràn'i Jesosy e, ràn'ny Zanak'ondry, ràn'ny Zanak'ondry sotroiko, ràn'ny Zanak'ondry, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang. Mon âme boit le sang de Jésus, mon âme boit le sang de Jésus. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry sotroiko, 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 ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry, izay manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao, ran'ny Zanak'ondry, izay manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ilay ran'ny Zanak'ondry, sotroiko ny ran'ny Zanak'ondry. Ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Haleloia, haleloia. Ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy hanadio anahy zany, hanadio ny tenako, hanadio ny fanahiko, hanadio ny fanahiko, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, anazy hanadio anay, anazy hanadio anay, anazy hanadio anay, anazy hanadio anay, anazy hanadio ny fanahiko, anazy hanadio ny fanahiko. Jésus, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang de Jésus, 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 le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau. Je bois le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, sang de Jésus, sang de Jésus, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang de Jésus, mon âme boit le sang de Jésus, mon âme boit le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, je bois, je bois, je bois le sang. Alléluia. Misaotra Jesosy o. Misaotra Fanahy Masina. Mangataka ny Fanahy Masina antsika hidina eto. Fanahy Masina hitarika antsika. Fanahy Masina hitondra antsika amin'ny vavaka samihafa. Fanahy Masina hitarika antsika. Fanahy Masina midina manatreha anay. Fanahy Masina midina manatreha anay. Fanahy Masinao midina manatrehanay. Fanahy Masinao midina manatrehanay eto. Fanahy Masinao fotoana iarahanay aminao izao. Fanahy Masinao fotoana itadiavanay Anao. Fanahy Masinao ny programa rehetra ataonay eto sandratra. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao mamenoa anay. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, velombelomy izay Fanahy Masina, velombelomy izay Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina anatrika an'izao fotoana izao, midina Fanahy Masina anatrika an'izao fotoana izao, izay rehetra tonga eto ho vangianao Fanahy Masina. Izay rehetra tonga eto vangiana ho Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina mangy anay. Any amin'ny toerana rehetra misy anay. Any amin'ny toerana rehetra misy anay. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Kiariaba shekariaba baba. Eto ny fanatrehanao Fanahy Masina. Eto ny fanatrehan'ny Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina hitarika anay mivavaka samihafa. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina mitariha, Fanahy Masina mampianara, Fanahy Masina avia. Ampianaro izay ny zavatra rehetra Fanahy Masina, satria izay dia mpianatra fotsiny ihany eo anoloanao, ka mila Anao izay Fanahy Masina, mila Anao izay Fanahy Masina, avia meno anay, avia meno anay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay bababababa. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Henoy Ianao izay Fanahy Masina. Midina mino anay Fanahy Masina. Midina mino anay Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao Rabe ray eto. Aoka Ianao Rabe ray eto Fanahy Masina. Fanahy Ray. Fanahy Mahery. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Manatre izao fotoana izao. Manatre izao fotoana izao Fanahy Masina. Tariho izao fotoana izao Fanahy Masina. Tariho izao fotoana izao Fanahy Masina. Jésus. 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 Fanahy Masina avia. Fanahy Masina avia. Hidina eto ny Fanahinao. Hidina eto ny Fanahinao, Fanahy Masina. Dia ilay Fanahin'ny Ray. Dia ilay Fanahin'ny Ray. Hidina hameno anay eto. Hidina hiteny aminay eto. Afo ny Fanahy Masina. Afo ny Fanahy Masina. Fanahy mahery fa tsy fanahy osa. Fanahy mahery fa tsy fanahy osa. Fanahy Masina eto ianao. Eto ianao hiaraka aminay Fanahy Masina. Eto ianao Fanahy Masina. Ary o shekariabadadada. Kerabasikarikataba. Konyabakarias. Kiraba, Niakadaba, Shikarkadaba, Harikudikirkush, Kiraba, Kariyosh, Harikudikiraba, Shirara, Fanahy Masina midina. Fanahy Masina fenoy manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Fenoy manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Fenoy Ianao Fanahy Masina. Aleloia. Misaotra Fanahy Masina fa eto Ianao. Miaro anay. Eto Ianao hanambara, hanambara aminay ny sitraponao. Koa fenoy izay rehetra izay tonga eto Fanahy Masinao. Fenoy izay izay rehetra mangetaheta Fanahy Masinao. Ho voninahitry ny anaranao rery ihany. Ho voninahitry ny anaranao rery ihany izay rehetra ataonay eto Fanahy Masina. Ny anaranao ny sandratra. Tiako izay tia ahy. Izay fatra mpitady aho iny Tompo dia mahita ahy. Izay fatra mpitady ahy dia mahita ahy. Tadiavo aho dia mbola misy ny fotoana. Tadiavo aho iny Tompo dia mila mbola misy ny fotoana. Ho avy ny andro izay hisian'ny loza amin'ity tany ity ary efa miatomboka izany. Ho avy ny fotoana, ho avy ny fotoana izay hiharan'ny loza maivay amin'ity tany ity. Loza ny bevohoka sy ny mampinono amin'izany fotoana izany. Mivavaha ianareo mba tsy ho amin'ny andron'ny ririnina izany. Ny any an-tsaha dia tsy afaka makany an-tranony intsony. Ny any an-tendrombohitra tsy afaka midina maka ny akanjony intsony. Satria ho loza maivay. Kanefa noho ny amin'ny olom-boafidiko dia ho afohezina izany andro izany. Matio 24. Matio 24. Efa mampiomana anareo foana aho. Efa mampiomana anareo foana aho. Hitanareo ny zava-misy any Israely. Israely hitanareo fa miatomboka izao ny fahoriana. Miatomboka izao ny fahoriana amin'ity tany ity. Tsy hahita fiadanana intsony ianareo. Ny fiadanana dia avy amiko irery ihany. Avy amiko irery ihany. Miatomboka ny fahoriana. Miatomboka. Misokatra ny tombo-kase. Mahita antsy be aho. Antsy be. Hifamono ny olona. Ainsi dit l'Eternel. Hifamono ny olona. Hitondra sabatra. Hifandrafy ny zanaka sy ny ray aman-dreny. Hiady ny mpianakavy, ny mpivady, tsy hisy intsony ny fahamarinana, hifandrafy ny olona rehetra. Tsy tonga hitondra fiadanana aho, fa tonga hitondra sabatra amin'ity tany ity. Mivavaha mandrakariva mba tsy hidiranareo amin'ny fakam-panahy. Mivavaha mandrakariva mba tsy hidiranareo amin'ny fakam-panahy. Jesosy. Tsy efa nilaza aminareo va aho fa handeha aho dia hamboatra fitoerana ho anareo, ka any amin'izay itoerako no hitoeranareo. Minoa ary minoa an'Andriamanitra ihany koa, satria Izy no Rainareo. Izay mandà ny teniko dia mandà Ahy, izay mandà ny irako dia mandà Ahy. Raha menatra ianareo, dia ho menatra anareo ihany koa Aho, manoloana ny Raiko sy ny anjeliko. Tonga ankehitriny, raha ny tena mpivavaka, hivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana, sy ny fahamarinana. Iza no hiampanga ny olom-boafidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Andriamanitra no manamarina azy. Israely. Israely ho lavo, lavo ny sabatra, satria tsy ao intsony aho. Tsy ao intsony aho. Niala ao Israely aho. Jesosy. Niala ao Israely aho. Nifidy tanàna vaovao aho. Firenena madio, masina ho ahy. Masina ho ahy. Firenena masina ho ahy. Jerosalema vaovao. Jerosalema vaovao. Afrika izany. Afrika izany. Tsy hitanareo va ny any Afrika fa mbola maitso, madio, madio ny zavatra rehetra. Voajanahary, naturel, naturel noharian'ny tanako, noharian'ny tanako. Niala amiko ny Israely, niala amiko ny Israely. Ho lavi-javatra izy, ho lavi-javatra izy. Tonga ilay lehilahin'ota haka ny toerany, haka ny toerany. Hiteny izy fa izy no hitondra fiadanana amin'ity tany ity. Izay no lazaiko anareo fa tsisy fiadanana afa-tsy amiko irery ihany. Ho hitanareo ny famantarana rehetra izay voalaza ao Matio toko 24. Ho hitanareo ny famantarana rehetra. Ady, rà mandriaka, rà mandriaka. Efa misokatra ny tombo-kase. Apokalypsy toko fahenina. Misokatra ny Apokalypsy. Dia ilay soavaly fotsy, ilay soavaly mena, ilay soavaly mainty. Fa ilay fahafatesana, maro no ho faty, maro no ho faty. Jésus. Mila miala ao Babylona ianareo. Mila miala ao Babylona. Mila miala ao Babylona. Mila miala Babylona ny zanako rehetra. Mila miala Babylona. Jesus. Nahita miaramila mitana basy aho. Miaramila mitana basy. Miaraka amin'ny casque. Vonona hiady. Vonona hiady. Hifamono ny olona. Hifamono ny olona. Moa tsy teniko va izany? Ny teniko tsy miverina amiko raha tsy manatanteraka izany aho. Tout ce que je parle va accomplir. Tout ce que je parle va accomplir. Bientôt, vous allez voir la souffrance. La souffrance. Maro nitady vahaolana etsy sy eroa. Midira ao anaty sambo fiara ianareo ry zanako. Mila mody miverina any amin'ny tany izay omeko anareo. Tany Kanana vaovao. Iandrasanareo ahy. Iandrasanareo ahy mandra-piaviko. Mila mody. Mila mody. Tsy hilamina intsony ny tany. Tsy hisy fiadanana intsony. Hisy ady. Hisy mosary. Hisy mosary. Any amin'ny tany maro samihafa. Any amin'ny tany maro samihafa. Hitaraina amiko ianareo. Hivavaka amiko ianareo. Fa izay zanaka tia ahy ihany no henoiko. Tsy mihaino ny mpanota aho. Tsy mihaino ny mpanota aho. Leo ny fanatitra entinareo aho. Tsy tonga aty amiko izany satria maloto. Tsy tiako ny fivoriana masina ary orom-paharatsiana, firenena mpanota, mavesa-treloka, taranaka mpanao ratsy, zanaka mpanao meloka, nafoian'Andriamanitra ny zanak'olombelona. Nafoen'Andriamanitra. Ringana ny oloko noho ny tsy fahalalany. Ringana. Tsy mitoetra ao anatin'izy ireo aho satria maloto. Ny fanahiko tsy afaka mitoetra amin'ny loto. Ny fanahiko mitoetra amin'ny toerana masina, madio, marina, mahitsy. Aringako ny olona, aringako, aringako, Jésus. Aringako ny olona izay noritanako, aringako satria efa miharoharo ianareo, efa miharoharo na dia tsy hitanareo ary izany. Misy ny efa devoly ny tapany. Olona ny hitanareo efa fanahy hafa ny ao anatiny. Ny masina ihany no hahita. Izay niomana ihany no hahita. Izay niomana ihany no hahita. Ny amin'ny fampakarana. Bientôt, bientôt Jésus, Jésus. Bientôt, j'arrive bientôt mes enfants. J'arrive bientôt, préparez-vous. Préparez-vous. L'horloge, c'est l'Israël. L'horloge des chrétiens, c'est l'Israël. C'est les choses qui vont arriver. Vous pouvez pas, vous pouvez pas sans moi. Entrez dans les bateaux. Entrez dans les bateaux. Abandonnez tout. Abandonnez tout. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Vous êtes mes Élis. Les Élis qui montent. Les Élis qui montent. Un peu. Un peu. Un peu. Un peu. La guerre arrive. La guerre arrive. Arrive. Mba tsy hitanareo va nandringanako an'i tamin'ny andron'i Noa. Naringako ny zava-manan'aina rehetra. Izay masina ihany no tavela nandova ny tany. Izay masina ihany no afaka handova ny tany araka amiko. Handova ny tany araka amiko. Izaho no isafidianako an'i Afrika. Izaho no isafidianako an'i Afrika. Misy ihany koa ny Afrika. Tsy ao aho. Misy no fidiko. Misy no ialako. Repentez-vous. Préparez-vous, car le royaume des cieux est proche. Le royaume des cieux est proche. Le royaume des cieux est proche. Tsy ao Israely intsony aho. Tsy ao intsony aho. Tsy ao intsony aho. Ho lavo Israely. Ho lavo i Amerika. Ho lavo i Eoropa. Firenena vaovao no hitsangana ka sitraka hampiditra ny lehilahy Lota, ilay antikristy. Izy no hilaza fa Andriamanitra. Izy no hilaza fa Andriamanitra. Izay hanivaiva ny anarako, izay hiteny ratsy ny anarako. Miomàna ianareo zanako, haka ny toerany izy, haka ny toerany izy, handatsaka rà maro izy alohan'ny hipetrahany amin'ny toerany. Efa miomana amin'izany izy. Fa miandry ny fiangonana ho tafakatra. Efa mandindona izy fa hipetraka. Efa mandindona ny hipetrahany eo amin'ny toerany. Efa ao izy. Efa ao izy. Efa ao ny fanomanana rehetra. Fanomanana ny amin'ny hampijaliana ny olona. Hitomany ny firenena rehetra. Hiaiky ny firenena rehetra fa izaho ny Andriamanitra. Andriamanitry ny nofo rehetra. Andriamanitry ny nofo rehetra. Raha mbola mifikitra amin'ny vola sy harena ianareo dia tsy hahita ahy. Raha mbola mifikitra amin'ny fanananareo ihany, mbola mifikitra amin'ny volanareo ihany, dia izany no Andriamanitrareo. Izany no hatavelanareo amin'ity tany ity. Satria tsy foinareo ny vola. Mila mody ianareo. Mila mody fa ho tahiako ny tany izay niavianareo. Ho any Afrika rehetra. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Izay rehetra mitaredretra dia ho tratry ny ady aty ivelany ka tsy afaka hody intsony. Tsy afaka hanao n'inon'inona intsony. Dia ny mbola manome fotoana aho. Mila mody. Mila mody. Izay no nanehoako anao ny fahitana omaly ny olona milahatra mitondra valizy. Nahita lehilahy aho, mahita vehivavy aho, amin'ny zanaka, amin'ny entana. Tsy fotsy izy ireo fa mainty. Mainty. Milahatra andeha hody. Misaotra Fanahy Masina. Izay rehetra mbola tavela fa tsy mieritreritra ny hody fa mieritreritra ny vola be, mieritreritra ny fananana be dia ho rava, ho rava, ho rava. Raha misy ta hamonjy ny ainy noho ny amin'ny harena, noho ny amin'ny vola dia hahavery azy izany. Fa raha misy kosa mahafoy ny zavatra rehetra noho ny amiko dia hahavonjy azy izany noho ny amiko. Jesus. Nahita vehivavy anankiray aho nitondra sac, sac eny an-tanany. Hody, andeha hody. Oh, misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Mba ho tafody anie izay rehetra Tompo. Vao tonga ny zavatra rehetra hiseho aty. Mba ho tafody izay rehetra Jesosy. Mba ho tafody ny zanakao rehetra Jesosy. Jésus. Izany no lazako ny Matio 24. Ny any an-tendrombohitra. Tsy afaka intsony ho any an-tranony. Ny any an-tsaha. Tsy afaka maka lamba intsony. Vakio ny Matio 24. Vakio ny Matio 24 manambara izany. Raha mitaredretra ianareo dia tsisy azonareo atao intsony. Tsy afaka intsony ianareo ny hanao n'inon'inona. Tsy afaka. Ny aretina izay ho avy dia tsisy ahafahanareo mi-voyage. Hisy aretina ho avy, areti-mandringana, horohorontany, hizara roa i Amerika, hizara roa i Amerika, ny amin'ny horohorontany, tremblement de terre, tsunami, tsunami. Il y aura un tremblement de terre. Il y aura un tremblement de terre. Vous allez voir. Hitanareo ny tao Syria, Tirkia, mbola mihoatra an'izany no hiseho ao Amerika, ao Amerika, tremblement de terre, tsunami, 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 Jesus, tsunami, il aura une tsunami, Afrique, Afrique, tsunami, tondra-drano, tondra-drano, cyclone, Madagascar, tsunami, Eirabashikaraba, Yerabasikarababa, Hangorohoro ny tany rehetra, hangorohoro ny tany rehetra, fa ny zanako dia ao ambany elatro, fa ny zanako dia arovako, ny zanako dia arovako, ny zanako dia arovako. Arboshibadadadadadada. Ikrabaskarabasarababa. Tsy hisy vola ampiasaina intsony. Tsy hisy vola ampiasaina intsony. Tsy hisy vola ho kirakirainareo intsony. Le monde va changer. Le monde va changer bientôt. Préparez-vous. Il aura une nouvelle ordre mondial. Nouvel ordre mondial. Le changement de la terre. Le Jésus. Le changement de la terre. Avant l'Antichrist entre, il y aura une nouvelle ordre mondial. Une nouvelle ordre mondial. L'argent, ce sera... Il y aura un changement de l'argent. Le changement de l'argent. C'est l'entrée de la puce. C'est l'entrée de la puce. Pourquoi vous êtes encore dans cet argent? Pourquoi encore vous aimez l'argent? Pourquoi? Ça sera bientôt, c'est fini. Ça sera bientôt, c'est fini. Ah, Jésus. Jésus. Le monde va changer. Le monde va changer. Et une seule seconde. Une seule seconde. Hitsangana hamaha Andriamanitra ny izao rehetra izao ahy. Hitsangana hitsara izao tontolo izao aho. Tapitra ny andron'ny fahasoavana. Tapitra ny andron'ny fahasoavana. Maro ny hitady ahy amin'izany fotoana izany. Hikikiaka hitady ahy fa tsy hihaino intsony aho. Tsy hihaino intsony aho. Izao no fotoana. Izao no fotoana hitadiavanareo ahy. Il y aura un changement en Afrique. Il y aura un changement. Un changement bientôt. L'Afrique va changer. C'est moi qui fais ça. C'est moi l'Éternel de Tout-Puissant. Je vais changer l'Afrique. Je vais nettoyer l'Afrique. Et tout l'Europe, Asie, Amérique, Canada, tous les pays arabes. Va détruit. Détruit. Il aura un pays va soulever. Je le disais dans l'Apocalypse. Il aura un pays qui va tomber, disparaître. Disparaître. Il aura un pays qui va soulever. Il va soulever. Il va dominer le monde. Il va dominer le monde. L'Afrique va changer. Et c'est mes enfants qui vont régner. Et là, la persécution du chrétien arrive. La persécution des vrais chrétiens. Les vrais chrétiens. Le dernier nettoyage. Le dernier nettoyage des chrétiens. Izay maharitra hatramin'ny farany ho vonjena. C'est moi qui dis. Izay maharitra hatramin'ny farany ho vonjena. Ho enjehina ny kristiana. Efa tafatsangana ilay firenena anankiray. Hanjakazaka any Afrika. Ho enjehina ny kristiana marina. Izay maharitra hatramin'ny farany ho vonjena. C'est le dernier nettoyage. Ho diovina, ho fotsiana ianareo. Misy ny ho afa-baraka, misy ny ho fanaka omem-boninahitra. Dia tonga ho ampakatra an'ilay fanaka omem-boninahitra. Ahitahy ny firenena rehetra. Ahitahy ny firenena rehetra. Ny mpanjaka amin'ny tany hiafina, handositra fa tsisy afaka handositra eo anoloako. Jésus. Jésus. Maro aminareo ho any an-tranomaizina. Maro aminareo ho any an-tranomaizina. Noho ny filazanareo ny marina. Maro aminareo no ampijaliana noho ny filazanareo ny marina. Aza matahotra fa tsy maintsy tonga izany. Fizahan-toetra farany. Fizahan-toetra farany. Misy ny ho faty alohan'izany. Misy ny hahatratra izany. Izay maharitra hatramin'ny farany ho vonjena. Izay maharitra hatramin'ny farany ho vonjena. Préparez-vous. Le monde va changer. Mes enfants, le monde va changer. C'est moi qui fais ça. Parce que je reviens bientôt. Je reviens bientôt. C'est le dernier réveil pour les chrétiens. Le dernier réveil pour l'église. Mon église dort. Mon église dort. Il en a pris le temps. Il en a pris le temps. Il en a pris le temps. Vous ne connaissez pas l'heure, ni l'heure, ni les dates. Personne ne connaît, ni l'heure, ni les dates. Mais les choses qui se passent dans le monde, vous connaissez que le temps est fini. presque finie. La fin de ce monde est finie. Izao rehetra izao ho rava, ho potika, fa ny teniko izay ao anatinareo tsy ho rava. Izay rehetra mandray ny teniko ka mampihatra an'izany dia hitoetra ao aminy aho. Izy no tsy ho rava. Izay itoeran'ny teniko dia tsy ho rava, fa ho ao aminy aho, ary izy no hahita hampakatra azy amin'ity tany ity aho. Misaotra an'i Jesosy. Izay le teny tsy mety rava izay ao anatinareo. Le teny tsy mety rava ao anatinareo. Mila mamaky Baiboly foana ianareo. Mila mamaky Baiboly ianareo. Aza mampiasa Baiboly téléphone. Car bientôt tous les téléphones va changer. Bientôt tous les téléphones va changer. Une autre technologie arrive. Une autre technologie du diable arrive. Il faut que vous avoir la Bible, les vraies Bibles. Baiboly taratasy, Baiboly taratasy, mila anananareo. Car bientôt vous ne pouvez plus utiliser, vous ne pouvez plus utiliser le téléphone. Tous les téléphones, l'Antichrist va contrôler les télévisions, tout, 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 tout. C'est la Bible qui est avec vous. Izay nanehoako anao omaly. Olona anankiray mitana Baiboly. Ay Jésus. Ny Baiboly taratasy eny an-tanany. Lehilahy anankiray miakanjo akanjo fotsy hitako omaly. C'est les chrétiens. Ny olona masina mila manana Baiboly taratasy, pas les téléphones. Tsy telefaonina. Mahazotra Fanahy Masina. Jésus. Tsy telefaonina. Tu dois le dire à mes enfants de ne plus utiliser les Bibles dans les téléphones. Il faut que avoir la Bible en lecture. Bible papier. Bible, Bible. Jésus. Tout la maison, l'Antichrist va prendre la maison, la terre. Anjakazaka izy. Anjakazaka rehefa tonga eo. Il aura une technologie, technologie que Lucifer a préparée pour le monde, pour le monde. Oh, c'est l'entrée de la piste. C'est l'entrée de la piste. Ça commence tous les choses. La technologie artificielle. Artificielle. Je suis pas dans l'artificiel. Je suis Dieu naturel. Naturel. Si dit l'Éternel. Si dit l'Éternel. Toutes les technologies dans l'ordinateur, téléphone, télévision. Oh, Jésus, robot, voiture. Tout, il va utiliser, il va mettre tout en place. Il va mettre tout en place. Ils ont déjà préparé tout. L'armée, ils sont déjà préparés pour la troisième guerre mondiale. Oh Jésus. Ils sont préparés. Toute l'armée est déjà là. Toute l'armée est déjà là. Miaramilany Armagedona. Armagedona. Ils sont déjà préparés. Ils sont déjà là. Ils sont déjà préparés pour combattre notre Éternel, notre Dieu Tout-Puissant. Et la gloire à lui seul. La gloire à Jésus seul. La gloire à Jésus seul. Sa bouche, il y a le feu. Sa bouche, il y a le feu dévorant. Feu dévorant. Il va venir avec son ange. Avec son ange. D'Antichrist. Le diable, Satan, va jeter dans les trous. Ils vont jeter dans les trous. Et tous ceux qui ont accepté les pistes, tous ceux qui ont accepté les choses de ce monde, il va jeter dans les lieux des abîmes. Ils vont jeter dans les lieux des abîmes de l'enfer. Répentez-vous. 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 Misaotra Jesosy. Misaotra Tompontsika, misaotra ny Fanahy Masina amin'ny teny rehetra izay nambara rehetra teo. Be dia be ny teny omen'ny Fanahy Masina teo. Be dia be ny teny omen'ny Tompo teo ho antsika zanany. Anjarantsika ny mandray. Anjarantsika ny mandray izay rehetra nomeny teo. Izay rehetra manandrify antsika. Sady tsy mahalala ny fiainanao, sady tsy mahafantatra anao, fa ny Tompo no mahita anao. Ny Fanahy Masina mahita anao. Ny décision dia an'ny tsirairay avy. Jesosy tsy manery, ny Tompo tsy manery, fa anjaranao ny mandray ny fanapahan-kevitrao. Alléluia. Fanahy Masina. Mila antsika manana tele mana azafady bible baiboly taratasy baiboly taratasy. Aza miankina amin'ny téléphone re tompoko ô. Téléphone io bientôt ça va disparaître tsy téléphone io intsony hiasa. Fa technologie vaovao no hipoitra eo. teknolojia vaovao. Raha ny tena kristiana tsy mifantoka, tsy miraha loatra amin'ny telefaonina intsony. Tsy miaka amin'izao aloha tsika mampiasa telefaonina, mbola mampiasa. Rehefa fotoana kelikely ao tsy fantatsika, afaka 2 taona, 3 taona, tsy afaka hampiasa an'io intsony tsika. Raha tena ianao tena te hiakatra any an-danitra, tsy afaka hampiasa an'io intsony. Misaotra ny Tompo satria omaly aho nahita lehilahy anankiray manao akanjo fotsy dia mitana Baiboly izy eny amin'ny tanany. Fa tsy haiko ny tian'ny Tompo ambara dia izy nambaran'ny Fanahy Masina teo hoe mila manana Baiboly taratasy izany. Misaotra ny Fanahy Masina antsika. Misaotra an'i Jesosy tsika. Zay izany izy an. Mbola tia antsika foana ny Tompo an. Mbola mampibebaka antsika foana fa ho tapitra ny andron'ny fahasoavana. Ho tapitra ny andron'ny fahasoavana. Hitsangana maha mpitsara sy Andriamanitra hitsara, hipetraka eo amin'ny seza maha mpanjaka azy Jesosy. Dia tapitra ny andron'ny fahasoavana. Préparez-nous. Miomàna antsika hihaona amin'i Jesosy. Miomàna hihaona amin'i Jesosy. Aleloia. Fitiavany matoa izy mbola miteny. Araka ny teny ho rava Babylona, araka ny teny hisy horohorontany mafy, ny vola hiova, hiova mihitsy izany ny maneran-tany, hisy zavatra hiova ngeza be. Hisy zavatra hiova ngeza be. Hiova amin'ny pays mandroso, hiova amin'ny pays Afrika. Fa ny any Afrika kosa nefa ilay fiovana dia fanadiovan'ny Tompo. Ny olona masina izy handova ny tany, izay tsarovintsika foana, handova ny olona mandova ny tany olona masina. Amen. Raha nandringana izy tamin'ny andron'i Noa dia ny olona masina nandova dia Noa. Tahaka an'izay koa tamin'i Sodoma sy Gomora dia Lota no niala tao. Ny olona masina no mandova ny tany. Tahaka an'izay koa tamin'ny andron'ny zanak'Israely. Ny Egyptiana niravahan'ny Tompo nanaovana loza maro samihafa, dia zanak'Israely, taranaka masina, nesorin'Andriamanitra niala tao. Aleloia. Ka ny olona masina ihany no afaka mandova ny tany. Aleloia. Ka hiova amin-dray mipi-maso izany ity tany hitantsika io an. Ha. Ça va arriver ça hein. Nouvel ordre mondial. Les gouvernements de nouvel ordre mondial va changer, ils vont changer beaucoup de choses. Je ne sais pas mais je sens ça. Il y a des choses qui va changer. L'argent. L'argent vola hitantsika io hiova io. Alohan'ny hidiran'ny pisy. Ary hisy teknolojia vaovao mihitsy haboaka hapoitran'i Satana io. Fa hoy izy ny tenin'Andriamanitra Apokalypsy izay manam-pahendrena hoy izy. Aoka ho izy hahafantatra an'izany hay an'isa dia marika ny 666. Io tsy ho hitantsika hiharihary izany hoe ity ilay 666 non. Amin'ny fandrika amin'ny zavatra fandrika nametrahany an'io. Satana tsy hiteny mihitsy hoe ity aho fa Satana. Fa tsy maintsy amin'ny lafiny zavatra madera, lafiny zavatra hoe hahalatsaka ny olona. Hahatonga ny olona voasintona mety amin'ny zavatra manaitra anao, mety zavatra hoe vaovao. Ohatra izao hoe ah fa demodé téléphone, jereo ange antsika hoe teo taloha Nokia no nisy an, Samsung, jereo ange rava esorina esorina dia misy modely vaovao mipoitra dia mividy daholo koa ny olona rehetra. Fa aoka izy hanan-tsaina, l'intelligent, fahendrena, fahiratan-tsaina izay omen'ny Tompo antsika io. Mila izany tsika manana an'io mahafantatra. Fa raha vao tsy manana an'io tsika dia tafalatsaka amin'ny piège-n'i Satana. Haleloia. Mandeha ny fotoana fa hivavaka antsika ho an'ny firenena samihafa. Fa handefa hira anankiray aloha zaho. Dia avy eo tsika miditra amin'izay. Misaotra Jesosy. Levons nos mains vers Jéhovah. Toute l'église lève la main et adorez Jéhovah Yahweh. Élevons nos voix, prions ensemble au nom de Jésus. Tu es saint dans les cieux, tu es saint dans l'univers, tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Tu es saint dans les cieux, tu es saint Seigneur, tu es saint pour toujours. Adonai Eloheinu, tu es saint. Tu es saint dans l'univers. Tu es saint Seigneur. Tu es saint Seigneur. Et pour l'éternité, nous chantons tes merveilles. Nous chantons tes louanges. Tu es saint pour toujours. Et pour l'éternité, nous chantons. Chantons tes merveilles. Nous chantons. tes louanges. Tu es saint pour toujours. Et pour l'éternité. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy Adonai. Holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy Adonai. Holy Adonai. Holy El Shaddai. Holy Adonai. Holy El Shaddai. Nous chantons tes merveilleux. Adonai, tu es. Amin'izao fotoana izao tsika hivavaka tsika. Antsika voalohany indrindra hivavaka tsika ho an'ny firenentsika satria ny firenentsika mila vavaka. Ao anatin'ny grevy ihany koa ny amin'ny firenentsika. Ao anatin'ny grevy ny firenentsika. Aleloia, ny Tompo rehefa miteny dia ho tanteraka izany rehetra izany. Ka hivavaka antsika ho an'ny firenentsika izany, ho an'ny mpitondra rehetra, ny governemanta izay rehetra mbola miady place, izay rehetra mbola ao anatin'ny ady voninahitra. Hivavaka antsika izany fona amin'izy ireo noho ny tsy fahalalana. Satria araka ny tenin'Andriamanitra hoe ringana ny oloko noho ny tsy fahalalana. Ka hivavaka antsika. Misy zavatra tsaroako eto. Misy fotoana ny Fanahy Masina niteny ny anaran'i tato voateniko tato tamin'izay ny anaran'i Lalatiana fa tsy hoe iza hoa le Lalatiana teny amin'ny Fanahy Masina. Fa vao vetivety aho nahita le Lalatiana tsy haiko na miasa ao amin'ny mpitsara io na inona nametra-pialana. Ka be dia be zany ao anatin'ny deception, ao anatin'ny ao anatin'ny inona moa ty? Ao anatin'izay hoe ady politika, ady voninahitra, nefa reny le fandriky ny devoly an, dia ao koa ny vahoaka tsy mahalala dia milahatra dia maro ny maty an, fa antsika nomen'i Jesosy fahendrena. Ny famono ny hafarany, hay vavaka antsika ao ny firenentsika zany. Mba tena Jesosy angatahantsika hanjaka ao firenentsika rehefa antsika mitalaho an. Raha ny olona nantsoiko izy tamin'ny anarako izy ny Tompo avy any tsy tena ka hivavaka dia tonga hamonjy ny taniny. Ka ny angatahantsika zany dia mba ho Tompo mihitsy hanjaka ary hanadio ny tanintsika. Izy zany hitalahoantsika. Aleloia. Jesosy malala ô, indreto izay manatona Anao amin'izao fotoana izao. Manatona Anao Jesosy hivavaka ho an'ny firenenay Jesosy satria izay dia Malagasy. Ka dia hifona ho an'ny firenenay izay Jesosy ô. Ny firenena Malagasy izay ao anatin'ny grevy amin'izao fotoana izao. Ady politika, ady voninahitra, ady laza. Jesosy ô mibebaka eto anatrehanao ho an'izy ireny Jesosy. Mibebaka Jesosy ô noho ny tsy fahalalany. Noho ny tsy fahafantaran'izy ireo Jesosy fa heveriny ny vola sy ny harena sy ny voninahitra mahavoavonjy. Jesosy nangatahana i Jesosy famindram-po avy aminao Jesosy. Ianao dia efa niteny fa maro no ho lany sabatra, maro ny ho faty satria ianao mihitsy. Ianao mihitsy no hidina haniraka ny anjelinao hamiravira. Fona Jesosy ao ny firenenay. Ny angatahanay dia ny sitraponao ny hanjaka ao Madagasikara. Ianao ny hanjaka ao firenenay. Ianao ny hidrantsehatra ao firenenay Jesosy. Jesosy ao hongoto izay rehetra tsy avy aminao. Esory aoka ny fahamarinana hanjaka ao firenena, fihavanana, fitiavana. Izany Jesosy no nanjaka teo aloha amin'ny firenena. Nefa ankehitriny tsy hita intsony izany. Ankehitriny tsy hita intsony izany Dada ô. Fa tafiditra ny kolikoly, tafiditra ny vono-olona, tafiditra ny halatra, tafiditra ny fankahalana, tafiditra ny fijangajangana. Ka mifona izay Jesosy ô. Mifona ho an'ny firenenay. Mamindrafo amin'ny firenenay Jesosy ô. Firenena mpanota mavesa-treloka. Io teny io dia nomena ho an'i Jesosy ho an'ny Malagasy. Isaia toko voalohany. Ka mibebaka izay Jesosy ô. Mibebaka aminao Jesosy mba hihaino teninao izy ireo. Mba handre ny teninao izy ireo Jesosy ka hibebaka mba tsy ho lany zavatra ao Jesosy. Koa mamindrafo amin'ny fireneko Jesosy. Mamindrafo amin'ny fireneko Tompo malala fa anao i Madagasikara. Mitalaho eto anatrehanao Jesosy fa ianao dia tompon'ny filaminana fa tsy fikorontanana Jesosy. Handamina ny firenena ianao. Handamina ny firenena ianao Jesosy malala. Jesosy midira an-tsehatra amin'ny firenena. Midira an-tsehatra amin'ny firenena Tata malala. Haleloia. Haleloia. Ra. Jésus. Ra. Jésus. Jésus. Atrafo Jesosy. Atrafo Jesosy. Repentance. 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 Tous les gouvernements, tout ce qui est dans les gouvernements, ao amin'ny antenimieram-pirenena, ao amin'ny plasin'ny fitsarana, plasin'ny fitondrana, fibebahana, fibebahana, fa raha tsy mihaino dia ho avy ny sabatro, fa raha tsy mihaino ahy izy ireny dia ho avy ny sabatro. Andre avokoa izy ireo, andre avokoa izy ireo, ka izay mandray ka mibebaka dia azo famelan-keloka, fa izay tsy mety mibebaka kosa dia ho lany sabatro. Handre ny fahamarinana izy ireo ary mahalala ny fahamarinana fa minia miala amin'izany. Minia miala amin'izany. Firenena mpanota mavesa-treloka eo anatrehako. Jésus. Jésus. Manadio ny tany aho. Manadio, manala, mandringana, mandrodana ny tsy izy rehetra. Ravalomanana, Ravalomanana, repentance, Jésus. Repentance. Ravalomanana. Repentance. Jésus Rakotonandrasana, Rakotonandrasana. Kotonandrasana. Il est apostole. Rakotonandrasana. Apostoly. Fibebahana. Fibebahana. Tsy tiako ny fizahozahoana. Tsy tiako ny fivoriana masina arorom-paradia. Rakotonandrasana. Repentance. Tsy izay rehetra manao tompoko tompoko no hiditra ny fanjakako fa izay manao ny sitrapoko. Rakotonandrasana. Il est apostole. Il est apostole. C'est le temps. C'est le temps de repentir. De venir vers moi. De chercher ma face. Beaucoup d'églises à Madagascar que je supplie là-bas. Ainsi dit l'Éternel de Tout-Puissant. Beaucoup d'églises que moi n'est plus là. Je vomirai. J'ai vomi. Ainsi dit l'Éternel. Tsy tiako ny fivoriana reo. Manana trano ngeza ianareo. Manana trano ngeza, manorina trano etsy sy eroa. Fa ny olona entinareo makaiza? Ianareo ihany koa efa manompo amin'ny fahazarana. Tsy ao intsony aho. Efa naloko, naloaky ny vavako. Fivoriana rorobaratsina tsy mitovy ny fahamarinana intsony. Jezabel, Jezabel, c'est les sirènes des eaux qui règnent. C'est Satan qui règne. J'ai vomi l'église. Je supplie là-bas. Répentez-vous. Beaucoup de l'église à Madagascar. Je supplie là. Ainsi dit l'Éternel. Supplie là-bas. Fahamarinana. Takonanareo. Takonanareo ny fahamarinana. Ianareo ny fahazavana. Takonanareo ny fahamarinana. Nahita vehivavy aho manatona ny alitara misotro ny ran'i Jesosy nefa ao anatin'ny fijangajangana, nefa ao anatin'ny fijangajangana. Tranoko dia atao trano ivavahana, ny tranoko dia atao trano ivavahana. Pourquoi vous êtes fait ça? Pourquoi ma colère va descendre? Ny misotro ny rako sy mihinana tenako dia olona madio eo anatrehako. Nareo hampisotro ny rako sy ny tenako amin'ny olona tsy madio akory. Tokantrano maso, misotro toaka, mifoka sigara. Izany no mandeha misotro ny rako. Je ne vous écoute pas. Ma colère va descendre. Repentez-vous. Vous les pasteurs. Vous les pasteurs. Repentez-vous. Repentez-vous. Vous acceptez le mal à l'église. Ce n'est pas moi qui jette tout dans l'église. C'était moi, Dieu Tout-Puissant. J'ai descendu comme chair. J'ai entré dans mon église et j'ai vu le gens qui entraient des ventres, de changer l'argent. Je les jetais tout. Vous faites ça aussi dans l'église. Et battez-vous avant ma colère descende. Je vais frapper. Je vais frapper. Vous allez voir ça. Vous allez voir ça. Vous ne plus marcher dans la vérité. Je ne vous connais pas. Aleloia. Efa naverin'ny Tompoko amiko foana Rakotonandrasana io. Efa nomen'ny Tompo anah anarana Rakotonandrasana io. Fa tsy haiko averin'ny Tompo indray mandeha. Aleloia. Dia amin'izao fotoana izao tsika hivavaka ho an'ny firenen'Israely. Ho entintsika am-bavaka ny firenen'Israely izay ao anatin'ny ady amin'izao fotoana izao. Ny Tompo anie hamindra fo na dia eo ary ny zava-misy hoe ny Tompo efa tsy ao intsony, ny Tompo niala amin'ny firenena Israely dia Tompo anefa dia rehefa tsika miaraka miray saina, miray saina tsika kristiana rehetra mivavaka dia mamindra fo ny Tompo, mamindra fo Jesosy. Aleloia. Ka andeha izany tsika amin'izao hifona ho an'ny firenen'Israely. Nifona tsika tamin'ny firenentsika teo an, dia hifona ho an'ny hafa ihany koa izany tsika amin'izao fotoana izao. Amen. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Indre eto izay Jesosy mivavaka ho an'ny firenen'Israely. Vavaka izay Jesosy ho an'ny firenen'Israely. Mamindrà fo Jesosy malala. Mamindrà fo Dada malala ho an'ny firenen'Israely. Eny Tompo ô, na dia eo ara Jesosy ny fahatezeranao dia fantatray fa mamindra fo foana Ianao satria Ianao dia mpamindra fo Dada malala ô. Mamindrà fo Jesosy ô satria Tsarovy Jesosy ô nifidiananao an'i Abrahama, Isaka, Jakoba. Jesosy ô, mamelà ny helokin'izy ireo Tompo ô, raha rehefa niala aminao ny Israely. Misy kosa anefa ny tena manompo Anao ao. Misy kosa anefa ny nofidinao ao Jesosy ô, arovy Jesosy ô amin'ny ady amin'izao fotoana izao izay mitranga any. Ao Jesosy ô. Maty tsy fidiny maratra ao Jesosy ny tsy manan-kialofana ao Jesosy mirenireny milefa any anaty ala milefa any amin'ny toerana tsisy sakafo misy ny tsy mihinan-kanina amin'izao fotoana izao mamindrà fo Jesosy ô mamindrà fo Jesosy ô ho an'ny firenen'i Palestina ihany koa Jesosy ô tsy ny Israely ihany fa ny Palestina satria Jesosy ô tianao ny olona rehetra izay noharianao fa izay no mivadika aminao ka mamindrà fo Jesosy ô mamindrà fo Tompo malala ô mamindrà fo Jesosy ô mpamindra fo ianao Jesosy ô mpamindra fo ianao Jesosy ô. Mamelà Jesosy ny heloko ny firenen'i Israely sy Palestine Jesosy malala ô. Jesosy ô. Mivavaka mandohalika eto anatrehanao izahay Tompo ô. Mandohalika mitaraina eto anatrehanao Jesosy malala ô. Mamindranao fo ny firenena. Tompo malala ô. Ny firenen'i Niniva dia saika ho ravanao. Saika rodanao noho ny fahotana izay nihatra tao amin'ny firenen'i Niniva, tao amin'ny tanàn'i Niniva, fa nirahanao Jonah hampibebaka an'izany firenena izany. ny ranon'i Jona, ka tonga saina izy ireo, nibebaka tady ny tavanao, ka Ianao namindra fo. Izay koa Jesosy dia misolo banga ho an'ny firenen'ny roa tonta. Misolo banga izay tao anatrehanao Jesosy ô, satria Ianao dia azo itarainana. Ianao azo itarainana Jesosy ô, ka mitaraina eto anatrehanao izay. Mandohalika eto anatrehanao izay satria misy zanakao ao Jesosy ô, misy zanakao nofidinao ao Israely Jesosy ô, misy zanaka voatokanao ao Jesosy malala ô, izay nantsoinao Jesosy ô. Mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo Jesosy ô. Mahita lehilahy iray antitra mandohalika mivavaka, mandohalika mitalaho mivavaka. Jésus, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy ô. Jesosy malala ô. J'ai vu lui en genou mandohalika mitaraina amin'ny Tompo ho an'ny firenen'Israely. Jesosy ô, Ianao dia Tompon'ny filaminana fa tsy fikorontanana ao anatin'ny tebitebin'ny firenena roa tonta Jesosy, ao anatin'ny tebiteby. Seigneur Jésus, pitié Papa. Aie pitié Seigneur, aie pitié, aie pitié, aie pitié. Misy amin'izao fotoana izao mandeha an'ady. Ny mpiantafika an'i Israely, Palestina, maro ny maty, maro ny maty any an-tafika. Oh Jésus, izay nandao ny zanany, ny vadiny. Oh Jesosy ô mamindrafo. Tsy zakanay maha olombelona anay Jesosy. Tsy zakanay misy mandao ny zanany mbola kely. Misy manao ny zanany mbola kely amin'izao fotoana izao. Oh Jésus. Mahita olona maro, mahita miaramila mibaboka amin'ny tany. Mibaboka amin'ny tany. Horabasikarabababa. Miaraka amin'ny zaza mibaboka amin'ny tany. Rekarikosirababa. Amindrafo Jesosy. Talaho antsika amin'i Jesosy. Talaho amin'i Jesosy. Talaho amin'i Jesosy tsika. Aza mieritreritra fa hijanona eo io. Fa Tompo tezitra noho ny fahavetavetana, noho ny fahotantsika. Tsisy afa-bela antsika rehetra. Tsisy hanadio ny tenantsika tsika. Tsisy afaka hanadio tena tsika. Mitalaho avy amin'i Jesosy tsika. Mitalaho fa tsika kristiana raha mitsangana mitalaho amin'ny Tompo dia hamindra fo Izy. Na dia tsy amin'izao andro fotoana tsarovy fa raha tonga mitatra ny ady ho aiza isika? Ho aiza? Angataka amin'ny Tompontsika satria hainy manao ny zavatra rehetra. Hainy atao ny zavatra rehetra. Marina fa tsy maintsy tanteraka izany. Tsy maintsy tanteraka. Tsy mampitahotra, tsy mampihorohoro satria tsy maintsy handalo an'izany tsika. Fa ny angatahantsika amin'ny Tompo dia ny hamindrany fo amin'ireo sisa tavela ao Israely. Satria ao anatin'ny firenena dia misy foana ny sisa tavela manao ny marina. Dia mba ho arovan'ny Tompo izy ireny. Arovan'i Jesosy izy ireny. Jesosy malala. Arovy Jesosy ny zanakao sisa tavela ao Israely. Mety misy ihany koa ny ao Palestina. Tsy mahalala izay Jesosy eo fa mitalaho eto anatrehanao. Mba ho arovanao Jesosy. Mba ho arovanao Dada malala. Zavo Jesosy. Sakafo Jesosy. Ao ny maratra amin'izao fotoana izao. Ao ny mandao ny vadiny amin'izao fotoana izao. Ao nandao ny zanany amin'izao fotoana izao. Ao nandao ny reny, ny ray, ny vady. Oh Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamelà ny helokanay zanak'olombelona Jesosy. Mamelà Jesosy fa miharatsy izahay. Tsy manao ny marina intsony izahay ka izany mahatezitra Anao Tompo. Jesosy ô mifona izahay. Mifona Tompo ô, mifona. Travo ny firenen'Israely Jesosy. Na dia niteny aza ianao rava Israely, lavin-tsabatra Israely, dia tsy mangina izay Jesosy fa mbola mitalaho aminao. Tsy mangina izay fa mbola mitalaho aminao Jesosy. Aie pitié Seigneur Jésus. Aie pitié Papa. Vola Jesosy. Sesy. Sesy amindrafo Jesosy. Amelà ny heloka ny firenen'Israely aty Oria siakatra. Oria masiakatra. Hanjakana amely fanjakana. Firenena amely firenena. Za no fiandoham-pahoriana. Ao anatiny tahaka ny vehivavy teraka anareo izao. Ao anatin'izany ianareo. Ao anatin'izany. Miomàna mandrakariva. Miomàna mandrakariva satria tsy fantatrareo na ny andro na ny ora hiavian'ny Tomponareo. Eny Jesosy, miomana izay efa naingan-tany dia famindrampo avy aminao. Famindrampo avy aminao Jesosy. Ho an'i Israely sy Palestina. Satria Ianao Jesosy dia Tompon'ny filaminana fa tsy fikorontanana. Ka dia misaotra indrindra Jesosy. Mankasitraka Jesosy fa mihaino ny vavakinay Ianao. Mihaino ny fitarainanay Ianao Jesosy. Alléluia. Alléluia. Amen amen. Hivavaka antsika ho an'ny firenen'i Eropa. Hivavaka antsika ho an'ny firenen'i Eropa, ny Tompo hamindra fo ihany koa. Hitratrehatra. Amen. Hamindra fo ihany koa Tompo amin'ny firenen'i Eropa rehetra. Aleloia. Jesosy malala mifona manokana ho an'ny firenena Europe izay Jesosy la France izay rehetra Europe European rehetra Jesosy be eto anatrehanao Tompo ny amin'ny feno ran'olona feno sacrifice feno fahavetavetana Jesosy mibebaka eto anatrehanao mamindrafo Jesosy mamindra fo ianao Tompo mamela heloka ianao Jesosy Mamelà ny heloka Jesosy ny firenena. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Dada malala. Vavaka izay Jesosy ho an'ny président de la France. Jesosy ianao malala ny momba azy ianao mahafantatra. Mpaherezo izy Jesosy satria olona noharianao ihany koa noforoninao. Mpaherezo eto ao anatin'ny hakiviana, ao anatin'ny adin-tsaina. Jesosy ô mamindrafo, mamindrafo. Jesosy Fona ihany koa Jesosy ny firenena Canada, firenena Amerika. Jesosy mibebana eto anatrehanao Tompo malala ny Amerikana rehetra, indrindra ny zanakao rehetra any Amerika Jesosy satria marobe ny zanakao any. Jesosy Ianao ny hamoha tsikelikely an'izy ireo Jesosy ka tsy ho tafandry mandry. Ka hitady lalana Jesosy ô ahafahany ahafahan'izy ireny mody Jesosy ô. Tompo ô, Jeo Jesosy ireny Afrikana tavela any ireny Jesosy ô. Mamindrafo Jesosy ô. Ianao nibitsika amin'izy ireny amin'ny zavatra ho avy rehetra. Mba ho kasihinao kaody. Tompo malala ô. Mametraka ny fiainana rehetra azo antoka am-pelatananao izay Jesosy. Ny hamindranao fo an'ny firenena maro samihafa Tompo malala ô. Vavaka manokana ihany koa an'ny pays arabo rehetra, asiatique rehetra Jesosy ô. Ianao mahalala, Ianao mahafantatra ny zava-miafina amin'izao firenena izao Jesosy ô. Ao ny fampiasana bombe nucléaire izay tsy araka ny sitraponao Jesosy ô. Tompo ô, mamindrafo, mamelà, mamelà Jesosy. Zara mahita aho. Mahita missile ngeza be misy mamoaka missile ngeza be tatatatatata misy tômôbila maro mandeha io rabashikariababababa tsy haiko any amin'ny pays aiza efa manomana an'io. Misy pays efa manomana an'izany missile zany. Hitako teo. Efa ao anatin'ny hanapotika firenena iray mihitsy. Hatramin'izao. Je vois, Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. Grand missile, grand missile. Izay apoakan'izy ireo hanapotika firenena maromaro. Jésus. Je vois, oh Seigneur. Ils vont chercher pour disparaître Israël. Jesosy. Amindrafo Jesosy. Tous les pays arabes sont unis. Ah Jesosy. Tous les pays arabes sont unis pour détruire l'Israël. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Dada malala. Mamindrafo Jesosy. Je vous disais que je suis plus là. J'ai changé. J'ai changé un autre pays qui m'adore en esprit en vérité. C'est l'Afrique. Israël va détruire. Ils ont préparé un complot. Complot pour disparaître l'Israël. Parce qu'ils ne sont pas unis avec les pays arabes. Les pays que j'ai choisis. J'ai dit, les pays que j'ai choisis, ils vont tourner. Vers moi. Et sont tournés vers moi. Notahiko ny firenena Amerika noho ny fiarovan'ny firenena Israely. Kanefa kosa izy ireo dia niala amiko, milaza vita tena, milaza hanjakazaka. Firenena iray izay efa manomana missile hanapotehana an'i Israely. Je supplie dans le temple, c'est vous qui êtes mon temple, c'est vous qui êtes mon temple, c'est le temple du Saint-Esprit. Tsy amin'ny trano intsony aho. Tsy any an-tendrombohitra intsony aho. Tsy any amin'ny toerana iray intsony aho, fa ao anatinareo. Mitoetra ao anatinareo. C'est ça le temple du Saint-Esprit. C'est le vrai chrétien que j'ai choisi, qui marche dans la vérité sainteté. Je disais, je disais ça, Jean 4. An'ilay vehivavy samaritana tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amiko amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Nanontany ilay vehivavy fa ny toerana hivavahana dia any an-tendrombohitra, any Jerosalema. Izany ihany koa ny ataonareo ankehitriny, mankany am-piangonana, maka riananina, kanefa ny toerako dia ao anatinareo, satria fanahy aho, fanahy aho. Ianareo no itoerako, ianareo no tempoliko, ka raha mivavaka amiko amin'ny fanahy sy ny fahamarinana ianareo, dia mitoetra ao anatinareo aho. Aleloia, saotra Fanahy Masina, saotra Fanahy Masina. Mahita trano tany aho, trano tany. Dia misy lehilahy anankiray mitsangana. Ny tranoko dia ao anatinareo. Ianareo no trano itoerako. Ny trano tany dia manambara Afrika. Afrika no safidiko. No safidiko ho tany vaovao ho ahy, ho ahy. Ny olona marina no handova ny tany. Handova ny tany ny olona marina. Potika Israely ho lavin-javatra, ho lavin-javatra, hanjaka ao ny antikristy, hilaza fa izy no Andriamanitra. Andriamanitra. Et papa, aie pitié. Pitié de pays d'Israël, papa. Aie pitié, papa. Aie pitié, Seigneur. Mifona izay Jesosy. Mifona ho an'ny firenena Israely. Mifona ho firenena Arabo. Mifona ho firenena Asiatique. Mifona Jesosy ô. Mifona Dada. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy ô. Mifona Jesosy ô. Bravo Dada. Bravo ry firenena Jesosy. Ao anatin'ny ady izao tontolo izao. Ao anatin'ny tsy fanarahana intsony. Tompo malala ô. Bravo. Ka any amin'iza izay? Ho aiza izay Jesosy? Ho aiza izay raha tsy eo Ianao? Ho aiza izay Tompo Jésus? Ho aiza izay Tompo malala ô? Ahita lehilahy anankiray Joda ry Abo, Joda ry Abo, Geza, Geza, miresaka amin'ny lehilahy anankiray, miresaka amin'ny lehilahy anankiray. Ohatran'ny hitako misy tandroka kely amin'ny lohany. Miresaka izy amin'ny lehilahy anankiray manao akanjo fotsy, manao akanjo fotsy. Izy manao akanjo mainty. Tsy fantatro ny zavatra tenenin'izy ireo fa mandeha izy ireo dia miresaka. C'est lui. C'est lui. Ilay lehilahy nota. Ilay lehilahy nota. Miresaka aminy ilay manao akanjo fotsy ao Vatican. Ao Vatican. Jésus. Ao Vatican. Somary misy elatra kely ny lamosiny ry lehilahy. Iray frantsara. Resaka idirany moramora. Ipetrahany eo amin'ny toerany eo fitondrana. Vatican. Vatican. Lieu abominable devant Dieu. C'est le temple de Lucifer. C'est le temple de Lucifer. Il parle. Ils sont en train de programmer une nouvelle ordre mondial. Hey Jésus. Katabashikariabari. Yarabashikariabababa. Efa maika, maika mandindona izy. Hiakany toerany. C'est l'antichrist. C'est l'antichrist. C'est l'antichrist. Ils ont connu tout. Ils sont au courant tout. Ils ont préparé tout. Ils ont préparé tout. Seigneur Jésus. train de refaire les réunions. Ils sont en train de faire les réunions. Il parle avec lui. Lui, il connaît déjà tout. Il connaît déjà tout. Église catholique n'est pas mon église. Si vous êtes dans cette église, sortez-vous au milieu des haies. Sortez-vous. Sortez-vous. Ce n'est pas mon temple, c'est le temple de Lucifer. Abominable, homosexuel, lesbienne, mensonge dans le lieu du Vatican. Esprit de la mort, esprit de Lucifer, c'est le fils du diable, l'Antichrist. C'est lui qui va régner bientôt dans cette terre. Réveillez-vous. Réveillez-vous. Misaotra amin'ny fanambarana. Misaotra amin'ny fanambarana. Ils sont en train de rire. Ils sont en train de rire. Ils sont en train de rire quand tous les programmes est déjà en place. Misaotra Fanahy Masina. Ils sont m'attaqué hier. Ils ont m'attaqué quand j'ai parlé, prêché Apocalypse 18. Ils ont m'attaqué. Ils ont m'attaqué. Tous ceux qui sont dans l'occultisme, franc-maçonnerie, Illuminati, ils ont connu tout. Ils ont connu tout. Ils ont m'attaqué. Ils ont envoyé des flèches. Mais Dieu est là. Dieu est là. Dieu me protège. L'Esprit de Dieu me protège. Vous qui me combattre. Que Dieu Tout-Puissant vous frappe. Que Dieu de l'Éternel vous frappe. Répentez-vous. Répentez-vous. Vous envoyez les flèches. Vous avez envoyé les flèches pour me combattre. Nul sans effet. Votre flèche. J'ai dit au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tous vous êtes qui les sorciers. Tous qui vous êtes occultisme, franc-maçonnerie. Tout qui m'écoute, qui vient pour m'attaquer. Que le feu de Saint-Esprit descend sur vous maintenant. Que le feu de Saint-Esprit descend sur vous maintenant. Les feux, les feux, les feux vous brûler au puissant de Jésus. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. J'ai parlé pour la mort qui arrive. Quand j'ai prononcé, ils ont me frappé, ils sont venus me battre, ils sont venus me battre. Mais Dieu est là, Seigneur Jésus est là. Vous faites toujours, vous m'attaquez toujours. Mais Dieu l'Éternel, il voit tout. Il voit tout. Si vous ne répondez pas avec votre bêtise, Jésus-Christ vient de Nazareth va descendre dans vos maisons et vous frapper à l'effet de l'Éternel. Répentez-vous. Abandonnez l'occultisme. Abandonnez les francs-maçonneries. Abandonnez car un peu de temps vous régnez de cette terre. Un peu de temps. Un peu de temps. Vous êtes les sorciers. Répentez-vous. Il y a les flèches. Les flèches viennent des ténèbres. Sans effet dans ma vie. Je vous dis sans effet dans ma vie. Vous venez m'attaquer. Sans effet au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Que l'effet tombe vers vous. Que l'effet du Saint-Esprit. L'effet du Saint-Esprit. Effet du Saint-Esprit. Effet du Saint-Esprit. Effet du Saint-Esprit. Vous aveuglez au nom puissant de Jésus. Vous aveuglez au nom puissant de Jésus. Répentez-vous. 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 Car il y a encore le temps. Il y a encore le temps. Vous ne pouvez pas m'empêcher pour parler. Je parle en vérité, en vérité. Tout ce que Jésus m'a envoyé, je vais parler. Je vais parler au nom puissant de Jésus. Car votre pouvoir sans effet devant Dieu, nul est sans effet. Répentez-vous. Répentez-vous. Vous faites à cache-cache. Mais Jésus va venir me montrer toujours ça. Votre pouvoir sans effet devant Jésus-Christ de Nazareth. Votre pouvoir, vous envoyez les gens pour m'attaquer. Vous envoyez les gens pour me faire troubler. Mais je vous dis au nom puissant de Jésus, loin de ma vie. Loin de ma vie. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny asan'ny devoly rehetra sy ny forongany rehetra. Alléluia. Oroatsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy Nazareta. Oroatsika tsy raketsy ra-pahefana ny flesy rehetra alefan'izy ireo. Raha ianao tonga eto ka hibebaka, raha ianao tonga eto ka hitady an'i Jesosy, Jesosy hiaro anao raha-pandresana. Fa raha tonga eto ianao hanafika ahy, sasa-poana ianao. Alléluia. Sasa-poana. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina any amin'ny avo indrindra Ianao. Jesosy Kristy Tompo velona, mahery Ianao Jesosy ô. Masina loatra Ianao, ambonin'izao rehetra izao ny fahefanao. Jesosy ô, ny tafika rehetra alefan'i Satana amin'ireo agent-ny, amin'ireo mpiasany, misakasakana ny asanao. Tady handavo, tady hamingana Jesosy ô. Dia ny herinao any amin'ny avo indrindra. Ny afonao Jesosy ô. Ny afonao ilay mandoro Jesosy ô. Mandoro ny asan'izy ireo. Mandoro ny vongan'entan'izy ireo Jesosy ô. Any ny andavaky ny helo misy an'izy ireo. Any ny andavaky ny ny asan'izy ireo. Raha tsy mibebaka izy ireo Jesosy ô, dia ny afonao mandoro an'izy ireo. Mandoro an'izy ireo Jesosy ô. Ny réunion ataon'izy ireo contre Jesosy ô. Hisakana ny asanao. Hisakana. Ka na Jesosy ny asanao dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho feno avy Nazareta. Ny olona rehetra ampiasain'izy ireo Jesosy ô. Ny olona rehetra ampiasain'izy ireo. Jesosy Ianao dia haneho ahy foana an'izany. Ka ho sasa-poana izy ireo. Jesosy ravako amin'ny afonao. Ravako amin'ny afonao. Ravako amin'ny herinao. Ravako amin'ny herinao ny tafika rehetra ataon'izy ireo. Tsisy ampinina tsy manan-kery. Rava any an-davaky ny elo, rava any an-davaky ny elo, miverina any amin'ny toerana misy anareo, miverina any amin'ny toerana misy anareo, flesy rehetra alefanareo, miverina any amin'ny toerana alefanareo, rava ny asanareo, rava firongaretanareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, izay rehetra alefanao, ny agent rehetra, miaramila maro rehetra alefanao, tsisy ambinina zany eo anatrehan'i Jesosy satria Jesosy dia mahery, ny herin'i Jesosy, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo tsirairay avy, mandoro anareo tsirairay avy, mandoro anareo tsirairay avy, any andavaky ny helo, any andavaky ny helo, rava ny asanareo, rava ny ody ampiasainareo, ny avotoma ampiasainareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, doro amin'ny afonao Jesosy ô, doro amin'ny afonao Jesosy ô, tsy afaka mihetsika izy ireo amin'izao fotoana izao. Paralysé au nom puissant de Jésus. Paralysé au nom puissant de Jésus. Paralysé au nom puissant de Jésus. Paralysé au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tous les sorciers, tous les sorciers, au nom puissant de Jésus. Votre, votre puissance est un paix. C'est un paix. Le nom de Jésus vous fouille. Le sang de Jésus vous fouille. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo. Afon'ny Fanahy Masina mandoro ny avion rehetra. Na avy aiza na avy aiza nareo manafika. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. J'envoie les feux de Saint-Esprit. J'envoie les feux de Saint-Esprit. J'envoie les feux de Saint-Esprit. Détruisez les babas. Détruisez les babas. Ils ont envoyé les découragements. Ils ont envoyé les découragements dans mes pensées, mais sans effet annihilé. Izay rehetra alefanareo amin'ny fisainako. Mandefa flesy ianareo. Tsy ampifantoka. Mandefa flesy ianareo. Ampiova ny fisainako. Amin'ny anaran'i Jesosy. Rava izany amin'ny anaran'i Jesosy. Rava dorako amin'ny ran'i Jesosy. Tsy manan-kery ato amin'ny fisainako. Fisainana rehetra tsy avy amin'i Jesosy dia efa foanako. Fisainana rehetra tsy avy amin'i Jesosy dia efa foanako. Miala, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy. Rava. Rava ny asanareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Sans effet au nom puissant de Jésus. Les faits de Dieu Tout-Puissant vous détruisez un par un. Tous les papiers que vous écrivez pour me condamner, pour me parler. Le sang de Jésus effacez ça. Le sang de Jésus déjà effacé. Tous les esprits des morts, esprits des dragons, esprits des serpents, au nom puissant de Jésus, sortez de ma vie, sortez de mon âme. Esprit des mensonges, loin de ma vie, au nom puissant de Jésus. Les faits de brûler, les faits de brûler, les faits de Saint-Esprit, sort de mon âme, sort de mon esprit. Il n'y en a pas de place pour vous ici. Mon corps, c'est le temple du Saint-Esprit. Mon corps, c'est le temple du Saint-Esprit. Esprit des femmes et des hommes de Dieu, détruis son nom puissant de Jésus. Détruis son nom puissant de Jésus. Tu es déjà tombé. Il n'y en a plus de place pour toi. Il n'y en a plus de place pour toi ici au nom puissant de Jésus. Apocalypse 12. Nazera ianao avy any an-danitra. Tsisy toerana ho anao intsony Losifera. Izay mahatonga anao manenjika ny zanak'Andriamanitra sisa tavela. Izay mahatonga anao manenjika satria tsy manana toerana ao an-danitra intsony ianao. Nazera ianao, mpandainga, mpamitaka. Ianao ilay nomena ny voninahitra, namirapiratra anao tao an-danitra ao. Kanefa nialona an'Andriamanitra ianao. Hitady haka toerana an'Andriamanitra ianao ka nazera, nazera ianao ka tsy manana toerana ao an-danitra ao intsony. Miaraka amin'ny anjely izay niaraka nalavo aminao. toerana ianao ka any an-dranomasina. Nitady toerana ianao ka namono amin'ny deuxième ciel, premier ciel. Tout ce que tu fais, tout ce que tu mis en cache va révéler au nom puissant de Jésus. Tout va révéler au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Il n'y a plus les choses à cache-cache. Tout va révéler. Révéler au nom puissant de Jésus. Tous les gens qui tu vas envoyer, c'est fini. C'est fini. Tu vas jeter dans les lieux des abîmes un peu de quelque temps. Arrêtez de m'attaquer au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Saint-Esprit. Misaotra Fanahy Masina. Raha ianao anatin'ny mpanao fanafody, mpisikidy mibebaha ianao fa hitan'i Jesosy izany rehetra izany. Mpamosavy rehetra ao Madagascar, mpilalao fanafody rehetra, repentez-vous, mibebaha ianareo, mibebaha fa tsy hahavonjy anareo ny ody, tsy hahavonjy anareo. Mialà amin'izany dia mbola misy ny fotoana, mialà. Misaotra Jesosy, misaotra Fanahy Masina, misaotra ny fiasanao teto fa mahery Ianao Jesosy, mahery mampandresy anay foana, mampandresy anay foana, mampandresy anay foana. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Amen, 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 amen. Misaotra ny Tompontsika. Misaotra an'i Jesosy tsika ny amin'izay vavaka nataontsika teo izay an. Sy ny combat sy ny révélation nomen'ny Fanahy Masina antsika be dia be. Be dia be ny révélation nomeny. Alléluia. Isaorantsika ny Tompo izany. Tena misaotra Azy tsika. Alléluia. Tena hitako le lehilahy matanjaka, costaud, dia sahala misy tandroka ny lohany. Amin'ny esprit izany asehon'i Jesosy eo amin'ny fanahy. Dia sahala misy elatra kely ny amin'ny lamosiny. Dia za manao, fa izy ohatran'ny manao carreau ny ny akanjo anaovany raye raye. Dia miresaka amin'ny lehilahy anankiray efa fantatsika ao Vatican. Manao akanjo fotsy. Eh. Mamboatra programme izy ireo. Le missile ihany koa dia hitako. Hitako le missile, mahita tômôbila maro mandeha aho an. Dia mahita le missile rehefa avy eo. Misy firenena ho potehindry zareo. Diso teny Fanahy Masina hoe Israely. Satria Israely an, dia raha mijetsika dia mikambana Amerika foana. Alléluia. Fanahy Masina daholo manambara antsika an'izany, isaorantsika ny Tompo an. Isaorantsika an'i Jesosy an. Raha nitory ihany koa ny Apokalypsy 18 omaly an, dia tena attaqué, tena attaqué, tena attaqué. Na miteny aho tena sarotra be. Raha nareo nanaraka angamba mahatsapa an'ilay izy. Fa miverimberina na zavatra teneniko ary misy adinoko. Ils sont m'attaquer envoyer les flèches. Et za mamaky baiboly mahita zao tonga dia mahita sarin'ny président de la France. Za tsy mi-condamner. Tiako daholo ny olona rehetra. Fa Jesosy mahita ny attaque rehetra ataon'izy ireo. Jesosy mahita ny attaque rehetra ataon'izy ireo. Alléluia. Eto koa dia miteny raha misy tonga eto ka hi-attaque ahy. Mibebaha ianao. Mibebaha satria Jesosy mahita an'izany. Amen. Tiako ianao. Ny tiako dia ianao kasihin'i Jesosy ihany koa. Ny tiako dia ianao hibebaka ihany koa. Alléluia. Mba lalanao ny marina fa Satana dia mpamitaka. Satana dia mpandainga. Mandainga. Satria fantany fa kely sisa andro niainany dia mitady olona be dia be hiaraka aminy ho any amin'ny helo. Tsarovy fa 7 taona ihany nanjakany antikristy eto. 7 taona zanany io, zanany Losifera, fanahy Losifera ny ao anatiny. Izy no anjaka. 7 taona ihany ny anjakany ety. Dia avy eo izay rehetra manaraka azy dia hiaraka aminy any amin'ny fahaverezana. Mibebaha ianao. Ialao ny ody fitia. Ody mitady harena, mitady vady. Ody tianan-karena. Izany rehetra rehetra izany avy amin'ny losifera. Ody tianan-karena, te handeha nivarotra, dia mitady fanafody, mandeha mpisikidy, repentez-toi. Je dis repentez. Mibebaha. Au nom puissant de Jésus. Ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Mibebaha fa tsy mahasoa anao izany. Ialao ny ratsy. Ialao. Fa na mandefa flesy aza ianareo, na mandefa ininona ianareo, Jesosy miaro ahy, Jesosy momba ahy. Alefanareo ny olona eh, baka aty an-tranoko, any am-piasana, na aiza na aiza, any amin'ny groupe, vous allez fatiguer au nom puissant de Jésus. Vous allez fatiguer au nom puissant de Jésus. Eh, c'est fini. C'est fini pour vous. Rava ny asanareo rehetra. Rava tsisy ambinina. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra amin'ny hery omenao. Misaotra Jesosy amin'ny afo manodidina anay miaro anay. Ka na dia alefan'izao zany flesy dia tsisy ambinina zany rava. Tsisy ambinina amin'ny fiainanay. Raha nizara révélation nomen'ny Tompo an'i Jean-Jacques Rabenirina ny ampitandrina sy ampibebaka azy. Ny harivan'iny attaque ny devoly tsy haiko intsony eh. Anefa kosa ny Tompo dia eo mampahery, mampahery, manome hery reraka foana izay manafika, reraka foana. Satria tsy tian'ny devoly ambara ny marina, satria tsy tian'ny satana revelena amin'ilay olona ny fahamarinana, amin'izay ilay olona maty amin'ny tsy fahalalana dia any amin'ny helo. Amin'izay ilay olona tsy hibebaka dia maty any amin'ny helo. Kanefa iraka irahan'i Jesosy hiteny aho dia tsy maintsy miteny. Efa miteny ny Fanahy Masina teny, tsy maintsy miteny aho satria Izy no maniraka ahy. Tsy tahotra olona fa tahotra an'ilay Andriamanitra manary any amin'ny helo. Haleloia. Mibebaha tsika ary mifohaza. Aza manao zavatra mitakotakona. Dévoiler tous les secrets. Raha ianao mbola miafokafona hoe zany dia ho tenenina, zany dia ohatra zao. Zany kosa ohatra raha mbola ianao ohatra zany dia tsarovy mbola ao le devoly. Aty tsy tokony teneniko e, afepenao ny fahotanao, fepeno. Faly tsara izy rehefa ianao tsy miteny. Satria tiany hiaraka aminy ianao. Fa ambarao ny zavatra rehetra, dévoileo dia mibebaha dia manatona an'i Jesosy. Satria mbola misy fotoana ny Tompo. Fa rehefa Jesosy mandray place-ny amin'ny maha mpanjaka azy, tsisy azontsika atao intsony. Tapitra ny andron'ny fahasoavana. Tsy hijery intsony ny Tompo. Dia ny mbola misy ny andron'ny famindram-po, fahasoavana, mibebaha, ialao ny ratsy, mitenena, dévoileo. Amin'ny mpanompon'Andriamanitra izay tena mandeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana no ataony io. Hibebahanao. Fa raha mbola mpanompon'i Satana ihany andehananao, dia mehezany fotsiny ianao. Mbola niteny ny Fanahy Masina amin'ny fiangonana ao Madagasikara. Marobe efa miala ao amin'ny fiangonana Madagasikara Jesosy. Efa naloan'i Jesosy, efa tsy fantany intsony. Tena izy ilay apostola iza raha teo iny. Tsy tadidiko. Rasoanandrasana sa iza teo? Efa naverin'ny Fanahy Masina ahy anarana io Rasoanandrasana io izy Rasoanandrasana. Rasoanandrasana. Dia le nanome izy Rasoanandrasana hoe général. Dia nahoana Jesosy manome général anao? Dia rehefa nijery aho, nijery izany ato amin'ny YouTube, dia jereko apostoly anefa izy. Dia apostoly izy mitovy amin'ny général. Le miaramila. Iza moa no miaramilan'i Jesosy tsika? Ka maro manompo fotsiny amin'izao efa tsy ao intsony Jesosy zany. Manompo fa efa tsy ao intsony Jesosy. Za tsy manenjika mpanompon'Andriamanitra tompoko. Tsy manenjika fa ny tia Tompo dia hoe hibebaka, miala amin'ilay faharatsiana. Niteny izy ny amin'ny fandraisana ny fanasan'ny Tompo. Ho partageko izay fanandrasana ny fanasan'ny Tompo izay. Satria maro be ny fiangonana, olona tsy ao anatin'ny fahamasinana hampisotro ny ràn'i Jesosy. Olona ao anatin'ny fijangajangana hampisotro rà Jesosy. Eh! C'est ça Jésus, il a vomi l'église. Il a vomi l'église. Ny olona ao anatin'ny tokantrano maso tsy en règle koa mandray fanasan'ny Tompo. Raha ao anatin'izany ianao, mijanona aza mandray fanasan'ny Tompo. Amboaro aloha ny fiainanao. Andrandrano Jesosy ianao, tena Jesosy. Jesosy anie iny raisinao iny. Nefa ianao ao anatin'ny fijangajangana, nefa ao anatin'ny fisotroana toaka, ao anatin'ny laingalainga, ao anatin'ny fandehanana fitafiana tsy mendrika, dia mandray fanasan'ny Tompo ianao mankeny amin'ny alitara, alitara masin'i Jesosy. Zay dia ry Tompo tsy ao intsony maloto ny fiangonana. Naka ohatra izy tamin'izy tonga tety ambony tany, nazerany daholo ny zavatra tao amin'ny fiangonana. Izany koa ny hita amin'ny fiangonana ankehitriny. Misy olo tsy en règle amin'ny vadiny, avy nifamaly ny vadiny any an-tokantrano mandeha izy maka ny rany. Sotran'i Jesosy tsisy fifona, tsisy fibebahana. Mila ny fahamarinana ny Tompo satria marina Izy. Mila fahamasinana satria masina Izy. Misy mampandray ny fanasan'ny Tompo. Mpanompon'Andriamanitra, mahafantatra antsika, mandainga antsika amin'izay ireo tsy mahafantatra. Raha mahalala an'io Baiboly io ianao, mandainga amin'izay ireo tsy mahafantatra. Fantatrao ny marina rehetra anatin'io Baiboly io, fa ianao tsy sahy miteny. Fa nahoana no tsy sahy miteny ianao? Marina fa misy ny ondry, hoe ondry ity mbola zaza ara-panahy. Fa rehefa tsy fahamarinana, tsy fahamarinana eo anatrehan'Andriamanitra. Anaro izy, teneno izy, sahalan'ilay zaza, zaza vao teraka antsika ireny. Tsika no mitaiza azy, tsika no mampahalala azy ny tsara sy ny ratsy. Tahaka an'izay ihany koa eo am-piangonana. Misy ny zaza ara-panahy dia ampianarina azy hoe ity no mety, ity no tsy mety. Dia hoe mitsara, non. Vakio ny Korintiana voalohany toko faha, toko fahenina. Natao hitsara izao tontolo izao tsika. Natao hanambara ny fahamarinana. Itsika natao hitsara, hampahalala ny marina. Hafa indray le mitsara, hafa indray zany mitsara zany. Fa hafa le mampahalala ny fahamarinana. Fa misy efa mahalala ny fahamarinana fa minia tsy miteny. Minia tsy miteny. Ny vatan'i Jesosy, ran'i Jesosy, olona olona voazaha toetra, olona madio ara-dalàna eo anatrehan'Andriamanitra vao mandray ny fanasan'ny Tompo. Tahaka an'izay koa ny batisa. Tsy ataotao fotsiny, atao batisa dia avy eo ianao nefa mbola handeha hisotro toaka indray mandeha. Batisa inona izany natao amin'izany? Izay hoe manomboka amintsika fiangonana no tsarain'Andriamanitra voalohany. Manomboka ao amintsika fiangonana, manomboka amintsika fiangonana. Ka raha misy tsika mpanompon'Andriamanitra, amboaro ny famindranao. Amboaro satria ianao anie no jeren'ny olona tarihinao e. Ianao, ianao no modely. Raha ianao modely ary izay zavatra ataonao arahan'ny mpino. Avy ny manao cycliste je m'en fous misotro rano zao dia ray ampandraisinao fanasan'ny Tompo. Olona mijangajanga. Nangala-badin'olo ampandraisinao fanasan'ny Tompo. Nahoana ny Tompo tsy ho tezitra miala amin'ny fiangonana Jesosy? Zay zany ny fotoanantsika androany a. Misaotra ny Tompo lehibe tsika ny fanatrehany. Hivavaka tsika marana ny fotoana. Jesosy malala o, misaotra anao eram-po eran-tsaina izay ny fanatrehanao. Misaotra Jesosy amin'ny fiasanao teto. Misaotra amin'ny révélation rehetra nomenao. Misaotra amin'ny vavaka rehetra nasandratray Jesosy ô. Tompo ô, tsy ny heriko izany na ny fahaizako na ny fahalalako, za dia fitaovana fotsiny ihany Jesosy ô, fa Anao ny teny, Anao ny asa, Anao ny Tompo ny faminaniana, Anao ny Tompo ny fahitana, Ianao ny Tompo ny révélation ny amin'ny teninao, Ianao ny Tompon'ireo rehetra rehetra ireo Jesosy ô. Fa zao fitaovana fotsiny ihany na ny hery antsoiko ary Jesosy, ny herin'ny afonao, ny herin'ny ranao dia Anao izany fa tsy ahy, fa Ianao no manome, Ianao no manome ampiasainay. Zay mahatonga anao miteny fa zay dia mpiasa, mpiasa, fa Ianao no mpampiasa. Jesosy ô, misaotra Anao eram-po eran-tsaina, mankasitraka Tompo ô, ka dia mametraka ny tontolo andro iray rehetra amin'ity andro androany ity. Arovanao ny zanakao rehetra izay handeha hiasa, izay mbola hikarakara ny ao an-tokantranony. Jesosy arovy amin'ity andro androany ity, ka izay rehetra plan satana rehetra, ny plan satana rehetra hanakana ny programa rehetra ataonay dia efa ravanay tsy ambinina. Jesosy ô, hiaraka aminay foana Ianao. Na mandeha na mitoetra na matory na aiza na aiza misy anay Jesosy ô, dia ny ranao handrakotra anay, ny ranao manodidina anay, ny ranao Jesosy hiaro anay Tompo ô. Izay no misaraka eto fa ny fanahinao masina dia eo aminay mandrakariva. Misaotra Tompo malala. Aleloia. Amen, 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 amen. Deraina Jesosy a. Deraina ny Tompo a. Voninahitra ho azy irery ihany a. Misaotra Tompontsika, misaotra anareo rehetra ihany koa niaraka naharitra hatramin'ny farany, niaraka nivavaka, nivavaka ho an'ny firenentsika, ho an'ny firenena hafa maneran-tany satria tsika ny miaramilan'i Jesosy. Izany miaramila izany tsy mitsoaka daharana. Amen. Raha ianao mbola tsy nandray an'i Jesosy Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao, raiso Jesosy Tompoko. Raiso Izy ho Tompo sy Mpamonjy anao. Tian'i Jesosy ianao. Tiany na mbola tsy mahalala ny marina aza. Tiany ho vonjeny ianao. Amen. Dia fotoanantsika anio amin'ny 11 alina. 11 alina izany fotoanantsika anio indray. Amen. Tahin'i Jesosy daholo.